Et celle de votre famille à partir de 489 000 ariary. Venez découvrir notre gamme pour le traitement des eaux au Salon de l'Habitat, stand numéro 10C et 11C du 4 au 7 novembre à la zone Forello Tanjombato et bénéficiez de 10% de remise uniquement pendant le salon. Distributeurs et revendeurs seront les bienvenus. Contact 034 02 320 48. IEM, votre partenaire en traitement des eaux. Ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miombon'antoka aminy dia manentana antsika vahoaka malagasy rehetra fa mbola mitohy mandritra ny volana oktobra ny fanaovana ny fatra faharoa amin'ny vaksiny miaro amin'ny Covid 19. Koa entanina ianao izay voakasik'izany hanantona avy hatrany eny amin'ny toerana voatokana hanaovana ny vaksiny akaiky anao indrindra. Fiarovana feno no azonao rehefa mahafeno ny fatra faharoa. Aza mangatak'andro ary fa tombontsoa ho anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka no ampiasaina eto amintsika. Aza adino ny mitondra ny kara-panondrom-pirenena sy ilay karatra vaksiny a! Hajao hatrany ireo fepetra sakana hisorohana ny fipariahan'ny valanaretina Covid 19. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Hanao vaksiny aho, maimaimpoana ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara, manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemiray, miara-mientana ho samy salama, miara-mientana miady amin'ny coronavirus. Humm! Ary efa matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoho lahim-bohitra! Fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy aksara ry ianao fa tsy omby solo ny toerana! Tsy le zay koa rangah mba te hi-style. Plan nouille matsiro salone ihany hoa tena norme, na tsiro akoho, na crevette, na legume, na omby. Mety aminao tsara ry nouille matsiro salone rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be, nouille matsiro. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Amin'izao maraina izao dia hivahiny eto ireo mpanao politika avo lenta teo aloha izay handray anjara amin'ny alahady satria moa manohana an'izany seho amin'ny alahady izany ny radio RDJ dia voninahitra ho anay ato amin'ny Feelgood no manohana. Mpanohana voalohany. Ie, tonga dia raisintsika ny voalohany, miarahaba anao aloha izany an, raisintsika ny filoha Tsiranana. Sarotra be ny miarahaba mivantana satria efa tsy eto. Efa ela. Iza no mahalala? Ry Malagasy mpiray tanindrazana amiko. Nandeha roplanina izahay nandeha naketo. Nisy trou d'air ka saika latsaka ny teko. Zay ihany ny azoko ambara Zay ihany satria azonao ambara? Aleo ary ny raintsika satria indray. tsakitsaky 1100. La meilleure défense c'est l'attaque. Mhm. Raintsika manaraka indray ary ny miarahaba anao Ramanantsoa. Miarahaba antsika rehetra ny Général Ramanantsoa. Général Ramanantsoa izay chef d'état-major général ny tafi-bahoaka, chef d'état-major des gendarmes, taloha nandraisana ny fahefana izay transition Transition ny nitondrana ny fanjakana tamin'izany. Ary ry vahoaka malagasy, azaviko anareo izao amin'izay hoe inona ny ravin'ny governemanta tamin'izany. Mhm. Satria nisy olona nitsikilo ny afo natao ambany latabatra. Ary mafy ny pression teo aminay samy mpitantana gendarmerie-pirenena tamin'izany. Général Andriamahazo, Général Betafika, Général Manantsoa ary Général Marolahy. Ary dia tsy maintsy nanapa-kevitra hoe ravana ny governemanta satria governemanta technocrate, aleo hatreo angamba fa misy ny tsy mahazo. Mankasitraka anao nandray fitenenana. Fantatrao Ao izy ihany Général koa Manantsoa. Izy no nandray ny fahefana tamin'ny fotoana nitsakitsaky 1100 nanao transition taorian'ny Philbert Tsiranana. Mhm. Faly miarahaba tompoko ray aman-dreny Ratsimandrava. Tamin'ny namoronana ny fokonolona. Dia ireo ory vahoaka e, ory vahoaka zay manatrika eto. Tsy amboadidy aho mon général. Fa tsy hoe ory vahoaka firy isika izao? Taty aoriana izany. Taty aoriana izany, ary ny fananganana ny fokonolona dia misy ny fananganana ny fokontany. Iaingany fa saingy tsy maintsy nanakona ny masoandro ny rahona ny 71 tany atsimo. Efa tsy dia tadidy loatra intsony ny feonay. Fa dia izay no tena tadidy hoe tsy amboadidy aho en général, izay adikantsika ankehitriny amin'ny antsika na hoe en général tsy adidin'amboa ny izay tamp Eo ihany koa. Danger be ny feno Ratsimandrava aloha mila mihaino radio vao mahatadidy. Eo ihany koa Ratsiraka ho raisintsika faly miarahaba anao. Miarahaba tompoko. Miarahaba antsika. Izaho kosa angamba mbola tadidy. Izaho kosa angamba mbola tadidy. Ny olana mantsy e, ity anareo manao appel de l'au delà ity. Appel de l'au delà, de l'eau delà. Ny rano anefa tsy misy. Dia tonga izahay. Izaho matoa mifoha, adidy raisina ity. Ka n'inon'inona mitranga, Jesoa. Dia hoy izahay hoe, courage, mitsangàna. Izahay ary efa mitsangana. Dia hoy izahay hoe, miverina foana izahay raha ilaina. Ary ho avoakako amin'izay ny marina. Rombo, hatreo angamba fa dia mazotoa mijery anay amin'ny alahady e. Hoy Deba. Ie, mandroso ianao Profesora Zafy Albert, miarahaba Ia, anao. miarahaba antsika rehetra jiaby. Miarahaba antsika jiaby zany, tsy resaka lava be fa zahay zany tsy eo aloha tsy maintsy mandray anjara amin'ny fampisehoana ity satria satria fa satria fa zahay zany namp- namp- nampimalaza zany zany i i Ramose Gottlieb mpanao mpa- mpanao mpa- mpanao resaka feon-gazety tamin'ny kidona maraina tamin'izany. Ny kidona maraina tamin'izany dia za tsy maintsy mifoha, tsy maintsy mifoha maraina, mihaino ny kidona maraina andreo. Ary izany misy torohevitra tsara zany satria satria fa tsy voatery mividy gazety zany, ho zay mantsy ny terrain tsy voatery mividy gazety isika, mihaino an-dry Gottlieb hoa amin'ny kidona maraina zany satria fa satria fa nahoana? Satria betsaka moa zany mikabary satria fa nahoana dia inona dikan'izany parce que pourquoi? Dia aiza ny dikanteny fa dia faly miresaka aminareo professeur Zafy Albert efa tsy eo intsony zany zay zay rehetra rehetra tamin'ny 91 ireny nandeha tany Iavoloha ireny dia misy ihany koa zany praiminisitra anay tamin'ireny misy zany ry Francis Karavony zany efa lasa vovoka misy an'izany anankiray praiminisitra tsy tadidiko intsony izy zany fa samy aty zahay fampanontany zany fa mampamango anareo teny Pomerina e dia mampamango anareo zany hoy zany général de Gaulle Zay zany fa dia tsy eh, manantena antsika ho avy maro zany milahatra satria fa satria fa zaza ho avy eo. Mhm. Sady za tsy mila seza. Mhm. Eo ihany koa Zay koa zany Dada maniditsidina. Mankasitraka anao. Eo ihany koa Dada Ravalomanana faly miarahaba anao. Miarahaba anareo. Tena mankasitraka anareo antso. Za tena mamporisika antsika tongava mijery. Tena mafy ny mahazo antsika amizao. Ny rano tsisy, ny jiro lafo. Tsy miroro. Tena zay ny lazaiko. Rahoviana no hijoro? Asa angamba tsy ho asa no ho tonga tsy miroro. Jirama mety ho tsy ratsy. Rahoviana no hijoro? Asa angamba tsy ho atsy. Hmm? Faly be foana rehefa maheno an'i Dada. Inona no mahafaly anao? Za ary tena mano. Fa tsy hoe tena faly aho ve? Tena tena faly io. Fehezanteny anankiray. Tsy izany iny namorona an'io. Teny malagasy tsotra. Faly tsotra fotsiny. Fa ianao no tena henoina azy ko. Ohatra, za lazain'ny olona fa miarahaba barazy, bonjour monsieur dame, tsy miarahaba barazy zany ramatoa no miarahaba. De zay. Hein? Ie, andray manaraka ary tsika Mbola tsy vita. mankasitraka dada. Ay mbola tsy vita. Ay manao lavalava teny ie. Rahoviana no hijoro asa angamba tsy hain'lah. No ampiasainy tsy miroro mora be ny jirama. Zay ny any logo-ko zao. Slogan mantsy. Azafady. Za mba teneno lesy rehefa diso grifo. Ie. Tapitra. Misaotra tompoko. Ie, eo ihany koa i Rajaonarimampianina. Faly miarahaba anao. Tsy dia zay be dia be zahay. Zao fotsiny ny teninay. Tsy maintsy mitsangana ny tanana. Ahitanareo a, rehefa manontany izahay hoe efa vita ve ny lalana tompokay dia misy miteny hoe aha, tohiranay ny fanamboarana an'io. Betsaka ny miresaka amin'le hoe aha, tsy mandà amin'ireny fa manaiky amin'ireny. Ary izahay e dia ry reraka dia mipetrapetraka any. Antsoy raha ilaina. Mbola mijoro, mbola mihevitrevitra hatramin'izao. Mihevitra, Hatramin'izao? mieritreritra Ay, hatramin'izao. Fa tsy mihevitrevitra. Fa raha mila ahy nareo, aha, mora hitako. Ie, miarahaba anao Andriamatoa Rajoelina. Ie, miarahaba antsika rehetra, miarahaba antsika rehetra izay mihaino an'ity fandaharana ity. Mhm. Ie, hita fa Inona no tafamono. fanontaniana satria tsy afaka miresaka aho raha tsy anontaniana. Fanontaniana akaiky indrindra izao ity stade Mahamasina ity, rahoviana ihany izy io no feno? Re, rahoviana no feno hoy ianao a? Mbola, mbola ho hitanareo. Mbola ho hitanareo ihany Fa izay. maninona no hoe mbola ho hita? Mbola ho hita satria mbola tsy feno izy aloha hatramin'izao. Ie, Mbola raha ma- tsy feno izy aloha hatramin'izao. Ie, raha Raha mandalo ny, amin'ny- raha ny resaka fanamboarana fotodrafitrasa dia betsaka ny miresaka ihany koa hoe lasa fatidrafitrosa ilay izy. Fa tsy- Ay. Mampime zay. Ah, tena Eh, mahafinaritra. Mba miezaka mafy satria za no filoham-pirenena sérieux indrindra. Fotodrafitrasa hozy izy ianao dia mandalo amin'iny lalana lalam-baovao iny. Ahoana ahoana io immeuble eny Ivato io? Ireo indray dia mbola ho hitanareo. Ho ataonareo. Mbola ho hitanareo. Fa ahoana no hoe mbola ho hita? Za Mbola ho zany mba te hitanareo. hahazo valinteny mazavazava kokoa e. Ho hitanareo io mbola. Imbola? Ay. Dia tokony hanontanianao zany iza le nareo? Iza le nareo ary e? Tsika. Tsika? Dia iza le tsika? Iza le tsika? Zahay. Zahay. Eto nareo iza le zahay? Iza le zahay? Angamba ny mpitondra teny miresaka an'izay zany. Sady raha mbola mitohy tahaka an'izao ty angamba dia 10 minitra sisa ny rivotra satria ny pub efa akaiky be aky. Waouh! I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Rivotra! Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softdo. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Ahoana? Tsara e, tena tsara. Ah, Mitafatafa miarahaba amin'ireny filoham-pirenena teo aloha ireny. Eh, misy moa zany ny misy moa zany ny olona malaza ihany koa e. Efa fohifohy moa ny fotoana moa zany fa ny Feel Good manararaotra ihany tokoa ao anatin'ny hoe hitondrana ny feo samihafa. Satria resaka imitation ana feo moa zany miezaka ny ho salama fotsiny fa ny torohevitra apetraky ny olona apetrako amin'ny olona satria betsaka ny manontany ohatra ny Feel Good zany zao e. Hoe hay nareo ve manao mivantana amin'ny Feel Good fa tsy zavatra enregistré. Dia afaka tantaraintsika ireny fa ny maraina izao moa izany aloha izany dia alakamisy ity ny andro a, miaraka amin'i Gino isika, miaraka amin'i Softidou ary ny daty moa izany dia 28 oktobra efa Alakamisy nareo, farany. nareo ve manao an'izany hoe manao bon anniversaire ny olona dia valiana hoe efa tamin'ny iray volana ange ilay izy fa ny daty no marina ohatra hoe 28 ilay izy dia Ie. miara- ny anahy septembre sy octobre mifangaro tonga rangahy dia mba mankanesa eto fa aza mampiditra an'iny a Zay zao miarahaba an'ilay amin'izao fotoana izao a cousine dia anay tonga kely. eto a i Chérie Bibi ka ho any ze mahatadidy ny ze mahatadidy ny Chérie Bibi a Ny akoho misy tena misy fanontaniana ihany koa. matotra tena matotra ty lazaiko ty a ze mahatadidy ny Chérie Bibi ka mahavita mamaly ato anatin'ny MP ako sady manazava hoe inona ny atao hoe Chérie Bibi dia afaka dia ahoana Fa re tsy zany Benny Hill. Ah, mena le CPC Io ve tsy le Benny Hill hira- rangahy voatsoaka Tsy le hira Raha ialahy iny. mamaly fe nanga Ah, mahazo le loka hira amin'izany. io va tsy le Ameko hira le DVD namantsika iny ka. Chérie Bibi. Eh, Chérie, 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 Ah. Bibi nana. Ah. Dia avy eo a, ze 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 mahatadidy ny mozika iny moa sarotra le mozika. e. Ah. Nanamarika anahy be chérie Bibi ka ho an'ny ze Bibi chérie. Ze mahalala an'izay dia mandefa MP ato amiko dia omeko DVD. Tena sérieux zany. Bibi Za mpanao Nil no an'izay. fantako. Dia fohifohy ihany ny fotoana anaovantsika ny rivotra moa zany nareo mahazo misisika. Mahazo misisika mihitsy zay Za Rakoto. nge manana lohahevitra Ah, tanja be. Ny fahatapahan-jiro aloha Rakoto no tena mbola resahana satria omaly dia mbola tapaka ihany indray koa ny jiro a. Tsy haiko hoe nisy fanambarana ve ry Bady Akama sy Rakoto tany Ah, ambadibady tsy- tany fa zay moa tsy nisy. nahita zany. Nisy. Fa dia tena ohatran'ny hoe tato ho ato ohatran'ny nisy an'izay fahatapahana izay foana dia ino moa ilay izy mba Eny e. hoe fanamboarana Ah, le indray? le le fahatapahana ange zany zao Fotodrafitrasa efa indray sa inona? Fotodrafitrasa. Ny ny fahatapahana ange zany efa efa ohatran'ny hoe zavatra normal. Rehefa tsy tapaka izy zay vao hafahafa. Ohatra. Hafa- Eritrereto. lasa hafahafa mihitsy ilay izy. Hafahafa raha vao tsy tapaka. Fa ny tena henjana le mi-connecte amin'ny cyber io dia maty tampoka ilay izy dia lasa tsy Ay. mi-déconnecte le compte-nao dia ao dia tavela ao. Za raha lesy mi-connecte any an-trano tena miram amin'ny fiantso azy. Dia ny lohako le ty lasa miram mihitsy aloha zany fa rehefa avy eo aho dia andeha hihinana tekateka sy huitre. Dia manontany le olona fa maninona mihinana tekateka sy huitre le ty? Dia mitondra protéine sy tanjaka ihany aloha ny tekateka sy huitre anontany mpanao baolina fokontany. Fa ilaina zany hoe androany aho zany dia manomboka tsy maintsy mi-concentre satria atao ahoana moa ka mitsotra amin'izany moa zany maninona? Dia misy milaza hoe ahoana? Ah. Manao concentrement fa izy ireny moa zany misy miteny hoe tsy dia tsara hohanina be loatra fa misy microbe Ora- ora maloto Bertho sy ny sisa. Raberto rehefa ohatra ka tsy ao amin'ny goût anao le izy de de izay e. Avia raha ohatra ka mbola ampisehoko fiky ngia. Satria izao no soratan-dRabery totaly ato anatin'ny resaka rivotra, Ragoty efa lany fika, tsy mampime intsony, lany répertoire fa ianao a namanay foana. Any Raberto a, amena an'i Larissa any iny. Le izy manko tsy olana loatra le olona miteny an'ireny. Tsy De misy olana miteny hoe amintsika. aza rarahina intsony. Aa. Ny olona rehetra zanak'Israely notarihan'i Mosesy niampita ny rano nosokafana, tsy maintsy niara-nandeha daholo fa raha nisy iray tavela tery. Tsy maintsy nandeha nankany Josoa, a Josoa naka azy hoe andao. Andao satria tsy afaka, tsy afaka. Ny tena marina koa Ragoty, misy elaela ny olona vao mahazo zavatra anankiray Ah, dia ka tsy azo ilay izy dia tsy tsy mimehy. mampaninona anie hoa le izy e. Fa le hoe lany fika, bandy tsy lany fika na mihitsy. Tena lany, tsy lany fika kosa aloha bandy a. Possible aloha zany. Hafa indray Possible mantsy raha ohatra hoe efa reradreraka izany feon-dRakoto izany. Satria izay nanao anniversaire an-dRabilafako omaly. Dia reradreraka. Zay marina zay a. Any a. Dia ohatra ny teneno, zany nono Rakoto zany ohatra tsy dia mihenjana loatra, fa le mibandy akama no ohatra mihenjana. Marina raha izay. Fa raha le lany fika kosa, tsy ekeko, raha lany fika tsy ekeko. Ah? Ah, Sa ahoana miarahaba Raberto? antsika. Eh, salama Namako dada. ianao Raberto. Miarahaba antsika Matoa tononina tsy le izy manko nge dia maty voa ondry, Miarahaba antsika tsy ampondra, maty voa manino. soavaly, éléphant. Amaly ialahy dia tsy maninona ao anatin'le izy ao. Fa le izy kosa aloha any ihany daholo zany a. Ie. Any Raberto a. F'iza ity le Raberto aloha? Berto e. Namanareo koa. Le ramatoa le manao akanjo menamena nanao solomaso mainty ary nangataka le siapasy tamiko toy izao, omeko anao dia mipetraha eo aloha dia anaovy le akanjo. Dia amin'izay hitako izy, eo izy vao hohaniko Tadidiko io amin'izay. ramatoa io. Anaran'ny orinasako vaovao a, dia G majuscule misy point eo aloha. Hazavaina tsara ny dikan'izay a. Efa omaly izay nasehoko tany amin'ny Dream'in. Point G ny dikan'izay. Dikan'iny, ny orinasako dia mitady hoe aiza ny hihinanako anareo. Sao dia mety aminao ity poketrako ity sao dia misy hoe G. Et si les petites attentions menaient à de grands changements? Réveillez le bricoleur qui est en vous. Embellir et prendre soin de chez soi, c'est désormais possible grâce à la nouvelle alliance ABC by Bricorama. Mais ce n'est pas tout. Rendez-vous chez ABC Bricorama La City du 26 octobre au 6 novembre 2021 pour profiter de nos super promos et tarifs défiant toute concurrence. Et participer à nos divers jeux et tombolas pour encore plus de surprises et de cadeaux. Entre l'expert et vous, une même passion. Après Majunga, rejoins-nous à Tamatave avec le nouveau concept Smile Playa. RDJ 96.6 FM et Orange vous présente Smile Playa Tamatave ce samedi 30 et dimanche 31 octobre sur l'avenue Thomas à partir de 10h. Ambiance club inassurée par les DJ de la RDJ Steam, CMC, Raers, J-Tax, Kiku, Gova, Cool Mix, DJ Denis, Sisla DJ, Scotty Raz, MPX, DJ Lupin, Shinchan. Live avec Mad Max, Zumba Session avec Madafit, divers concours et animations avec Baron. Smile Playa Tamatave, viens avec ton sourire et ta bonne humeur et gagne des lots en jouant avec nous. Entoure-toi des meilleurs avec Smile Playa. Smile Playa Tamatave, ce samedi 30 et dimanche 31 octobre sur l'avenue Thomas. Boisson officielle, Gino. RDJ. Tiako namako. Orange. Apprêtez-vous à vivre des moments intenses avec Blue Line TV. Cinéma, sport, dessins animés, séries, grands reportages. Tout ça sur les plus grandes chaînes. TF1, TFX, Nina Novelas, Passion TV, France 24, France 2, beIN Sport et beaucoup d'autres encore. Offre promo chez Blue Line, le décodeur TV est à seulement 60 000 ariary avec un mois de bouquet découverte inclus. Retrouvez-nous dans les Blue Line Store ou sur www.blueline.mg. Apprêtez-vous à vivre des moments intenses avec Blue Line TV. Cinéma, sport, dessins animés, séries, grands reportages. Tout ça sur les plus grandes chaînes. TF1, TFX, Nina Novelas, Passion TV, France 24, France 2, beIN Sport et beaucoup d'autres encore. Offre promo chez Blue Line, le décodeur TV est à seulement 60 000 ariary avec un mois de bouquet découverte inclus. Retrouvez-nous dans les Blue Line Store ou sur www.blueline.mg. Wow! Que d'avantages en payant mes courses dans les magasins Jumbo Score, en payant par Orange Money. Ah oui? Pourquoi tu dis ça? Bien sûr, quand tu fais tes courses chez Smart Tanjombato ou chez Jumbo Ankorondrano ou encore chez Score Akourdik, tente de gagner des cadeaux en payant via l'application Orange Money. Des cadeaux? Du 15 au 30 octobre, Orange Money offre 100 000 ariary par jour et 200 000 ariary par magasin. Ah oui? Bon, je te laisse. Je vais en profiter moi aussi. Vous aussi, téléchargez la nouvelle application Orange Money sur Play Store et App Store. Orange. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement? Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans, qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist. Pour vous, partout. Ny 1 hatramin'ny 31 oktobra, mandraisa anjara amin'ny Itel Festival. Vao mividy smartphone Itel ianao dia mandray anjara amin'ny fisarihana ho tanterahana ny 15 novambra izay mety hahazoanao vacances ho an'olon-droa any Nosy Be, vacances ho an'olon-droa any Nosy Be, Itel TV 43 pouces, Itel TV 43 pouces ary subwoofer Itel, ary subwoofer Itel. Aza tara ary sao ianao no tsara vitana. Itel, enjoy better life. Est-ce que tu as un peu d'S? Tu veux vraiment un S? J'ai besoin de S car j'ai un rencard. Oui, j'ai un peu d'S. Besoin de S? Mouchoir Softy et vous êtes bien. Mouchoir Softy, doux, pratique et épais. Disponible en format pocket qu'on peut apporter avec soi. Et en format box pour ceux qui en veulent plus. Vous les trouverez dans vos épiceries habituelles. Softy, là on est bien. Ronono velona avy any Antsirabe, crème mariatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fafampoanao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait vaovao. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Mariatra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery, hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Zany ka yaourt double crème. Socolait, ny tsiro tena izy. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny ampivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Atolotry LH Pro antsika Gotlib vava latsaka tsisy S, vava latsaka tsy maka lavitra, vava latsaka latsakaiza, vava latsaka vavaninona, vava latsaka vavam-biby, vava latsaka teny ihany aloha, vava latsaka aiza hoe. CSSK Antanimena, alahady 31 oktobra ny 3 ora, vava latsaka tsisy S. Ny karatra dia efa midy ao amin'ny Super Musique Analakely. Mpiara-miasa RDJ. Gotlib vava latsaka ao amin'ny CCSK. LH Pro, l'événement 100% unique. Azafady kely ange e! Tena tsy manonofy ianareo ka! Azo atao tsara ny mametraka ny paompin-drano sy kabone ary toeram-pidiovana mifanaraka amin'ny toe-batanareo olona manana fahasembanana sy vehivavy, indrindra ireo bevoka, ka tsy anjera na hiosina anaty loto mankarary. Afaka hiasa sy hianatra ara-dalàna ianareo raha mifanaraka amin'ny filanareo marina ny fotodrafitrasa. Ry namana manana fahasembanana sy ianareo vehivavy, takio ny zonareo hisitraka rano fisotro madio, kabone tomombana ary toeram-pidiovana mifanaraka amin'ny toe-batanareo. Ry manam-pahefana isan-tsokajiny, andraikitrao ny mametraka paikady sy tetibola ahafahan'ireo olona manana fahasembanana sy ny vehivavy, indrindra ireo bevoka, hisitraka rano fisotro madio, kabone tomombana sy toeram-pidiovana mifanaraka amin'ny toe-batany. Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus anome anao ny hazavana, kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro, TV Home 5000 miasa aminao isan'andro, jiro efatra sy télé écran plat raha oay sady afaka i-chargena finday. TV Home 5000 dia azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 24 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. omenay. Ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Amin'izao fetin'ny Halloween izao, Akoor Dix Milalao dia manomana hetsika ho anao. Make-up natokana ho amin'ny Halloween ao ambony rihana izay ahafahanao mampatahotra ireo namanao. Face painting ho an'ireo ankizy ao amin'ny Milalao. Ary koa kilalao mahafinaritra mety hahazoanao loka maro samihafa. Akoor Digue, ilay toerana natokana ho anao sy ny fianakavianao. Allô, salut Ben, aty amin'ny KFC lesy za io a! Misy produit ça va be ty ato a! Marina ny tenin'lah! Bon, inona ny entiko alisany sy ny ankizy? Le mur lesy ataovy am'le two pieces 10 000 ariary iny de nenazy chips am'le 12 000 ariary a. Ok, nenahy ataoko hot wings sy lunch box, ça va be ty le vidiny a! 8000 sy 9900 ariary. Le lunch box amin'io sady efa misy frites sy mofo brioche miaraka am'le akoho. Oui, milay be io. Nenay ty ampivo am'le burger mini crunch andry le rony a, ohatran'ny 12 000 ariary izy zay. Sady io efa tonga de misy fromage. Ok ary e, rapide be le service ato fa ray ma de tonga any amin'lisany. Mety hitondra fiovana lehibe ny finiavana madinika. Asehoy ny fahaiza-mikolokolo ao anatinao. Te hikolokolo sy hanatsara ny tokantrano? Ho mora izany ankehitriny noho ny ABC by Bricorama. Tsy izay ihany! Tongava ao amin'ny ABC Bricorama La City ny 26 oktobra hatramin'ny 6 novambra 2021. Araraoty ny fihenam-bidy tsy misy ohatr'izany. Mandraisa anjara ny lalao isan-karazany sy ny tombola. Hisy fanomezana maro tsy ampoizina amin'izany. Entre l'expert et vous, une même passion. Madagascar Entreprise Développement sy ny tetikasa tany mafy manolotra ho anao hetsika ketrika sy kandra ny 28, 29 ary 30 oktobra ao amin'ny Infor enceinte complexe Ampefiloha. Ho hitanao ao karazana asa sehatra asa maro, ireo fahaiza-manao ilaina amin'izany, torohevitra mikasika ny fiomanana raha te hiditra amin'ny sehatry ny asa. Tsy misy vidim-pidirana. Sponsor officiel, CNAPS. Sponsor, Société Générale Madagascar. Partenaire officiel, Peace Building Fund, ONG SAF FJKM, Association Mirahaina, Dinika sy rindra ho an'ny vehivavy, Infor. Eo ambany fiahian'Andriamatoa Praiminisitra, Lehiben'ny Governemanta, Ntsay Christian, ny Ministeran'ny Jono sy ny Toekarena Manga dia manolotra ho anao, Tsenaben'ny Hazandrano, izay atao ny faha 29, 30, 31 Oktobra 2021, eo amin'ny tany malalaky ny Lapan'ny Fanatanjahantena Mahamasina. Hazandranon'i Madagasikara, ankafizo, kajiko ho lovainjafy sy hampiroborobo ny toekarena manga. Tongava maro! Mpanohana ofisialy, Manda SA, Manda Restaurant, Ozo Farming, Les Gombas de l'Ankarana, WWF. Eo ambany ny fiahian'ny Praiminisitra Lehiben'ny Governemanta, Andriamatoa Ntsay Christian, ny Ministeran'ny Fanajariana ny Tany sy ny Fananantany dia manasa antsika handray anjara amin'ny fankalazana ny Andro maneran-tany ho an'ny tanàn-dehibe, izay ho tontosaina ny faha 29, ny 30 ary ny 31 ny volana oktobra 2021 ao amin'ny Kaominina ambonivohitr'i Morondava, Faritra Menabe. Lohahevitra, Mampitombo ny fahafahan'ny tanàn-dehibe miatrika ny fiovan'ny toetr'andro. Ho tanterahina mandritra ny fankalazana, fa hampahafantarina ny maha zava-dehibe ny fahafahana miatrika ny tanàn-dehibe. Famelabelaran-kevitra, fanadiovana sy fanatsarana ny endriky ny tanàna, kilalao sy fanentanana maro samihafa. Tsy misy vidim-pidirana. Andro maneran-tany ho an'ny tanàn-dehibe 2021, iarahanao mankalaza ny Ministeran'ny Fanajariana ny Tany sy ny Fananan-tany. Ary ireo mpiantsehatra rehetra amin'ny fampandrosoana ny tanàn-dehibe. Miorena tsara, aza miova. Alahady ny Mpitandrina Raharison Andriamalala Davida Menakavy eto amin'ny fjkm Vinany Tempoly Malala, ny alahady 31 oktobra 2021. Koa antsoina isika Fiangonana sy ny zanaka am-pielezana tsy ankanavaka ho tonga ety an-tanindrazana hiaraka hifanotrona sy hiombom bavaka amin'ny Mpitandrina mianakavy. Manomboka amin'ny 9 ora maraina ny fotoana. Aoka no ho zava-dehibe izany isika rehetra. Fa ankehitriny, dia efa hankany Jerosalema aho hanompo ny olona masina, fa efa sitrapon'i Makedonia sy Akeia ny hamory vola hiatrana ny malahelo amin'ny olona masina any Jerosalema. Festival de l'écologie 2021 izay karakarain'ny CRADOI, ny RGDD ary ny Farm ny asabotsy 6 novambra 2021 eo amin'ny Palais de Sport Mahamasina. Ahitanao fampiratiana isan-karazany ary ahafantaranao ireo hetsika samihafa ahafahanao mandray anjara amin'ny fiarovana ny tontolo iainana izay horavahan'ireo mpanakanto maro. Festival de l'écologie, Festival de l'écologie, ho an'ny zon'olombelona, ho an'ny rariny ara-toetr'andro sy ara-tontolo iainana. Ny fahombiazana sy ny fahaizana, ny famendrehana. fampandrosoana, fandrosoana maharitra, kalitao tena lafatra, miaraka aminao isan'andro sy natao ho an'ny rehetra. Avec vous tous les jours, les stylos Schneider accompagnent vos succès. Atolotry ny LH Pro ho antsika, hahafapo araka ity fampisehoana hatrikana ranofotsiny iarahana amin'i Francis Turbo amin'ny zoma dimy novambra ho avy izao amin'ny fito ora hariva ao amin'ny CCSK Antanimena. Elaela izay tsy niarahana izay fa hahafapo araka ity. Ny karatra dia efa azonao alaina ao amin'ny Super Music Analakely. Mpiara-miasa. RDJ. Hahafapo araka ity. Infoline 032 47 441 77 032 47 441 77. Taona sahady izay, eto tadidiana, seho iray ahatsiarovantsika ny Dada Rabel ny enina novambra ho avy izao ao amin'ny CCSK manomboka amin'ny dimy ora tolakandro. Iarahana amin'ny Dama, Bekoto, Bodo, Rija Ramanantoanina, Mia, Steph Rambi sy ireo mpanakanto nandray anjara tamin'ny rakikira efa nomaniny talohan'ny nandaozany antsika. Ny tapakila dia efa amidy eo amin'ny Super Music Analakely. Ny tapakila iray dia ahazoana maimaimpoana rakikira iray. Ny tombony rehetra azo amin'io dia atolotra ny fikambanana Dada Rabel Legacy, partenaire, Miritsy, Upward, Alaiko, Tsito Studio, No Comment Bar, partenaire média, RDJ, Dreamin, IBC, Soa Radio. Humm! Ary efa matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoholahim-bohitra! Fa crevette koa no tena masaka an! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy accent ry ianao fa tsy omby ny toerana! Tsy le izay koa rangah mba te hi-style. Plan nouille matsiro salone ihany hoa no tena norme, na tsiro akoho, na crevette, na legume, na omby. Mety aminao tsara ry nouille matsiro salone rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be, nouille matsiro. Fotoana izao hijerena No Vegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. Centre commercial Santilo Anosizato vous donne l'heure. Andeha hiantso ny 910 aho hamantarako ny toerana akaiky ahy manao vaksiny hisorohana ny coronavirus. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Katoka ny amin'ny valo ora eto amin'ny RDJ 96.6. Tonga soamatsara indray eto amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovaontsika. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity alakamisy faha 28 ny volana oktobra 2021 ity. Ny pejin'ny raharaham-pirenena izay mifandraika amin'ny resaka tontolon'ny kolontsaina no andeha hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Napetraka tamin'ny fomba ofisialy omaly ny vato fototry ny Havoria eo amin'ny tokontaniben'ny ORTM Anosy no nametrahana izany. Ezahina hovitaina ao anatin'ny volana vitsivitsy ny fananganana ity fotodrafitrasa ity, hoy ny minisitry ny Kolontsaina sy ny serasera. Atao toerana fampiratiana io toerana io ary ao no aranty ireo horonantsary sy horonam-peo mirakitra ny tantaram-pirenena. Manan-danja ny fananganana ny fotodrafitrasa toy izao satria ivon-toerana fampitana ny vaovao manerana ny Nosy ny ORTM, hoy ny filohan'ny Repoblika Andry Nirina Rajoelina tonga nametraka izany vato fototra ny auditorium etsy Anosy izany. Tontolon'ny toekarena izay mifandraika amin'ny resaka jono, manomboka hanomboka rahampitso ka haharitra hateloana ny fampiratiana sy ny fampahafantarana ny karazana ny karazana jono, karazana trondro, izany hoe ireo trondro, ireo jono an-dranomasina sy ireo jono an-dranomamy izay mampiavaka an'i Madagasikara ary isan'ny mampanakarena ity firenena ity raha tena voatrandraka etsy Mahamasina no tontosaina ity tsenaben'ny hazandrano manomboka rahampitso ka hifarana ny alahady 31 oktobra ho avy izao. Resaka sosialy niompana tamin'ny fandraisana an-tanana ireo ankizy iharan'ny herisetra ny lohahevitra nosafidian'ny Kongresy nasionalin'ny psikology izay tanterahana tetsy Anosy omaly. Ka noresahana tamin'izany ny karazana herisetra mianjady amin'ireo zaza madinika, ao ny herisetra ara-batana, ao ny herisetra ara-tsaina ary ao ihany koa ny herisetra ara-nofo izay saika iainan'izy ireo isan'andro izany. Mampatahotra ny naheno fa ankizy valo amin'ny folo no iharan'ny herisetra. Isan'ny manohana akaiky sy mijery ary miahy an'itony tetikasa mahakasika ny zaza itony hatrany moa ny eo anivon'ny Unicef. Eo amin'ny tontolon'ny angovo, vokatry ny fahasimbana ny groupe laharana fahatelo manana ny tanjaka 30 megawatt tao Andekaleka no nitarika ny fahatapahan'ny jiro teto amin'ny tambazotra iraisan'Antananarivo, hoy ny teo anivon'ny Jirama omaly raha nitondra ny fanazavana mahakasika ny ireny fahatapahan-jiro misesisesy tato anatin'ny andro vitsivitsy izay. Efa miezaka ny manamboatra izany ny teknisianina eo anivon'ny Jirama ary efa nanomboka omaly izany fanamboarana izany. Mbola mbola hisy ny fanamboarana maharitra ity ity groupe ity ary mbola mety hisy ihany koa ny fahatapahana hoy izy ireo. Mahakasika ny rano manokana ihany koa dia hisy ihany koa ny fahatapahana amin'iny faran'ny herinandro io satria dia tsy maintsy ho amboarina izany fantsona mitondra an'izany rano izany araka ny nambaran'ny teo anivon'ny Jirama hatrany. Tontolon'ny fanatanjahantena, Nivoaka omaly ny lisitrin'ireo Barean'i Madagasikara hiatrika ny lalao roa farany amin'ny fifanintsanana ho an'ny amboara eran-tany izay hatao any Qatar ka mbola andraisan'ny Barean'i Madagasikara anjara ny fihaonana amin'i Bénin ny 11 novambra izao any Cotonou ary ny fandraisana an'i Tanzanie ny 24 novambra etsy amin'ny kianjaben'ny Barea Mahamasina dia tamin'izany no namoahan'ny mpanazatra ny lisitr'ireo mpilalao hiatrika izany lalao izany. Raha fehezina dia manomboka manova tsikelikely ny mpilalao mandrafitra an'ity Baren'i Madagasikara ity ny mpanazatra Eric Rabesandratana sy Fabiano. Nisy ny mpilalao vaovao anankiefatra nantsoina handrafitra izany ekipam-pirenena malagasy izany dia i Yannick vao amin'ny Racing Club ny Lens, eo ihany koa i Nomena ilay mpilalao boay kely nivolavolany Olympique de Marseille, ao ihany koa i Naina sy Rakoul izay samy mpilalao avy teto an-toerana nantsoina handrafitra izany Baren'i Madagasikara izany. Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka indray ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. I Antsa Vitus no tetsy amin'ny tantsoroka teknika, Mpandiakama Randrianabo kosa no nanolotra izany ho anareo. Mametraka ny veloma mandra-piresaka ho amin'ny manaraka indray. Misy rivotra. Leo aho. Misy rivotra. Misy rivotra. Averina indray. Misy rivotra. Ah, izay latsaka ny Ny softy. Etsy amin'ilay lalana le manoloana ny Pochard raha ny zavatra hita maraina zany dia tokony mifandamina ihany na hisy tsipika. Misy lalana anankiroa zany tokony misy panneau haingana aloha satria manalasala ihany hoe priorité à gauche avy hatrany ve ny atao zany. Satria lahara-manjohy roa samy mitodika mankaty Analakely avy eny Antanimena mandra-pahatonga eto Pochard zany rehefa ny maraina iny, sokafan-drahalahy iny izy indraindray rehefa atoandro na hariva, dia miditra miankavanana le amin'ny ilany havia iny zany rehefa tonga eo anoloan'ny Magro na ery anoloan'ny vavahadin'i Pochard ambony. Eo manalasala satria misy tonga de madiditra de anahirana ihany. Zay aloha ny anankiray a. Ny anankiray a, fihaonan'ny lalana Ambohitrimanjaka avy ety amin'ny mpanao taozavatra sy varotra sy ny eny ambony tetezana avy ery amin'ny rocade Maki zany. Rehefa mihaona ery aloha ery dia atao priorité à gauche ve ho an'iza? À gauche avy any amin'iza no jerena? Satria eo a dia mihaona ny lalana anankiroa ka raha fiara na mifanena na samy avy ety atsinanana dia manalasala ihany. Iny lalana iny moa izany dia misy sary efa nalaiko ihany tamin'ny omaly, mety ho avoakako eo ihany fa za mbola somebiseby be mamoaka ny momba ny spectacle. Efa misokatra ry havana ny lalana mampitohy ny Art Malagasy Andohatapenaka, mitsofoka mankany Ambohitrimanjaka, mandalo any ambadika Ankadivory sy Talatamaty ary Mandriambero. Any aloha any iny dia mihaona amin'ny lalam-pirenena fahefatra etsy Andranotapahana. Dia misy lalana mifanintsy amin'izay ilay lalana mitohy izay, mitsofoka avy hatrany pavé mankaty Fitroafana. Maheno tsara tsika rehetra. Dia afaka mankany Mahajanga ianao raha miakavanana satria efa akaikikaiky Mahajanga eo an. Izay ny avantage-n'iny lalana iny an. Efa 589 sisa Majunga raha mandeha amin'iny. Ny péage mbola ho avy ny fotoana hametrahana azy izay iarahantsika tsara satria ny péage dia fandoavana vola amin'ny lalana manamora fiainana fa isika afaka mitsofoka mankaty Imerina Afovoany Talatamaty Ambohibao ihany. Ny zavatra tokony ho hita sy tsapa zany an dia tokony hihamaivana amin'izay ny embouteillage amin'ny ambassade amerikana Ambohibao Imerina Afovoany satria ny faritra Antehiroka mandalo amin'ny horizon Ivato mivoaka mankary amin'ny base aéronaval aéroport dia tokony efa afa-tsahirana amin'ny Tsarasaotra Ivato. Ny avy ety atsinanana mandalo aty amin'ny faritra Andohatapenaka andeha ho any Mandriambero Miakandrefana izany dia efa afaka miditra amin'ny lalana ara-malagasy Andohatapenaka dia mandalo amin'iny ambadik'i Talatamaty iny dia mivoaka Goudron tanteraka io a! Mivoaka Aria Andranotapahana dia mamonjy an'i Mandriambero. Misy ihany ny lalana anankiroa izay miala ery amin'ny avaratr'Ambohitrimanjaka sy ary amin'ny tandrifin'ny rovan'Ambohidratrimo mivoaka any Anosiala any akaikin'ny Jovena. Izany rehetra izany dia manala ny fahasahiranana amin'ny fifamoivoizana ka dia ampiasao amim-pitiavana satria hoy izahay teto hoe efa miandry accident ilay lalana avy eo amin'ny ara-malagasy mandalo any andrefan'ny Talatamaty. Satria vitan'ny. Le miandry io dia tena statistique mitombina ny teniteniko hoe efa miandry ihany Miditra amin'ny hatsarany. dofodofoka io zavatra io. Misy zavatra Misy tohizako kely. tonga dia bombina alika ny zila be mihitsy amin'ilay izy. Le resaka jirama teo moa zany izay nanontanianareo mirahalahy hoe tena fa ahoana inona marina ny zavatra misy an, dia isan'ny nanambara zany teo ny jirama fa dia nisy fahatap- misy fahasimbana le groupe numéro 3 izay manana tanjaka 30 megawatt any Andekaleka izy io. Tsy tena groupe le izy fa le tuyau le manosika an'le turbine no vaky. Ie, ka io mihitsy le izy hoe tuyau mitahiry rano mamokatra herinaratra zany izay efa misy fahasimbana zany dia tsy maintsy amboarina farak'izay haingana izy io. Lasa nifangaro tamin'ny resaka rano moa le izy teo fa zay le antony ary ty mety hisy fahatapahana jiro be zany amin'ity faran'ny herinandro ity indrindra izay tambajotra mifandraika amin'io anatiny mazava ho azy Antananarivo mety hisy indray ny fahatapahan-jiro amin'ity faran'ny herinandro ity satria dia tsy maintsy amboarina farak'izay haingana izany io Manomana groupe izany izay e? Ritana aloha, izay indrindra, ritana aloha ilay rano ao anatin'iny fantsona iny izany, Dia tsy raha ny mahita fahalalako tsy anazy mahita koa baolina a. izany. Dia Ny jiro any ve aloha io ry Badakama sa ny rano koa? Matetika anie mifampiankina foana ny jiro sy Mifampiankina rano foana ny jiro sy e. rano. Mifampiankina Raha vao foana. mijanona ny jiro Dia dia tonga dia tsy mijanona, mitifitra ny tonga dia rano. tsy mitifitra koa ny rano, mazava ho azy Ny mihitsy. fanazavana aloha tena ilaina foana ilay ohatran'izay dia miteny dia miresaka dia efa niserasera kokoa ary satria ny minisitry ny angovo izany ilay nandefa message tamin'ny alahady efa tsara ange ireny fa ny fanampim-panazavana izany eo ny resaka jirama eo ny resaka corona eo ny resaka jerika twist matpa dia tokony ampiana fanazavana foana ka any amin'ny Larissa ilay olona nahazo an'ilay TVDA satria chérie Bibi dia voazavany eo ilay izy vakio vakio ny soratany dia efa raisina numéro-ny raha mety chérie Bibi I Ravelomanantsoa Herizo no nahazo azy an, miheno mihitsy izy amin'izao fotoana izao. Mpanao hosodoko henjana be. Chérie Bibi. Chérie Bibi. Ah, i Ravelomanantsoa Herizo ka. Chérie Bibi, série tao amin'ny TVM, gadra zay lery dia tantara nitohy. Merci. Izay no soratany. Chérie Nalefa Bibi a, Ary izy- nanamarika ary izy bokony be mihitsy. tamin'ny fotoana ny télé mbola noir et blanc, izany hoe tany amin'ny fotoanan'ny 78 na 1977 tany, dia gadra izy a, gadra any amin'ireny le baignes ireny, le pénitencier ireny a, dia miezaka ny mampiasa an'ireo gadra ireo any anaty sambo, ohatrohatran'izany le tantara zany a, niaraka tamin'ny L'homme qui rit tamin'izany sy le roi maudit a, ny série, dia ohatran'izao ny mozikan'ny Chérie Bibi, Vo wo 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 yo wo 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 Tonga dia mihazakazaka be daholo avy any ambony Chérie Bibi, Chérie Bibi, Chérie Bibi Noir et blanc io a. Ary dia anisan'ny thème na sketch ataoko amin'ny alahady ny fahitan'ny fahitan'ny Bakosetra télé voalohany. Ny ahy indray Magnum sy MacGyver mba série voalohany hitako tao amin'ny Eny e, ka TVM satria ialahy izany. mbola spermatozoïde taty aoriana ange. Marina aloha Mbola izany. afaka Mbola misy an'ilay masque zay koa ary. Io sarin'iza Larissa? Fa efa- efa niloko be lahy. Chérie Bibi. Eh. Fa Tsy haiko na io ilay jaketiny sa inona sa tsy jakety. Olo ty Ravelomanantsoa toa ohatran'ny lasa misy Chérie Bibi en couleur ty. Ary Ah, tao amin'ny Google no nijery an'io fa tsy Lirine nandefa an'io akory Hay izy. ve? Ary ary ty toa i comique. Ino a? Tsy Jean Lefebvre Fa le sa- Chérie ah, Jean Lefebvre angaha tao anaty Ah. Chérie Bibi ry Ravelomanantsoa. Tsy haiko aloha fa io no tapeko tao fa sao dia Fa- zany fa noir et diso. blanc. Ay, zany hoe ny Chérie Bibi nandeha tamin'ireny zany mety efa miloko le izy fa ny télé no tsy naharanga e. Ny taty amintsika ny tsy naraka. Tsy naraka fa efa miloko. Efa Fa ny miloko. tarehin'ny série Bibi tena io ka. Io tarehin'ny série Bibi. De Jean Lefebvre. Ah, Jean Lefebvre, le aoriana io le nanao le Mahafinaritra. gendarme niaraka tamin'i Louis de Funès. Manina moa? Zay mahavita, zay mahita jeu de mots Louis de Funès voalohany mahazo film Louis de Funès. Mitaraina zalahy ny any Mahitsy. Ity moa zany dia matetika foana voaray e, fitarainan'ny olona eo Mahitsy fa misy radio manindry be hono ny RDJ. Dia tena tonga dia hirahira be ny ianao moa zany fa dia Zany Le- aty aza a- azafady manindry a, e! azafady fa misy mandefa message sao dia le voateniko tamin'ny télé omaly a, fa raha tsy diso aho 034 13 le izy e. E, e, i Larissa, le numéro fanaovana réservation an'ity fampisehoana maharototra be antsika ity. Vetivety kely a, andraso Ah, eo anelanelan'izay dia Diso, diso publication nataoko. Fona, 34 le izy ry Rakotomanana. Ah, ataovy izay ataonareo fa ovaina ity publication ity. Ie. Eh, isan'ny Zany hoe vetivety fotsiny le Alefaso. série de vidéo fanomezana namen'ny ORTF ny TVM Inona? ny io le série bibi io. Ay ve avelo kely Tsy ny- auditorium. Tsy nividy tsika. Tsy nividy an'io zay fa vidina io tamin'izany dia tsika namena fanomezana. Frantsay anie ny teny e, frantsay. Frantsay ny tena tsy be dia be mihitsy ny film amin'ny TVM hitako hoe tokony mbola handeha mihitsy amin'izao fa tsy dia elaela tsy mandeha intsony ilay izy. Ah, fa le izy may reny aloha tsy inona ka. Reny aloha may. An? Fa ny hoe zavatra voatahiry no tsy hay hoe ohatry ny ahoana ny voatahiry ela loatra ilay fitia. 34 13 le izy tompoko azafady. a. 44 13. Makafoka tompoko noho ny antony fijanonako teny ambony tetezana. Zaly ty adala. Efa maly tao amin'ny Dream Inn nefa niteny 33. Final ty nitiavako numéro 33. Sa Mankafy Godard? manokana kolera menamena e. Tsy manadamina. Godard. Fa manina tsy mety miala ity le fotsifotsy le sélectionné ity. a. Tokony ery ambony ngamba le izy. Aiza? Mankafy moramora kolera menamena. Ao. Eh, mitenena nareo fa za mbola Indraimbava Azafady fotsiny. kely namana, ah, misy jeu rehefa avy eo iarahantsika Sifto, amin'ny- Softy. Eh, Softy. Ie, anankiray no mahazo ny loka azafady. Ya, indraimbava fotsiny fa tsy hitantsika lava be a Ah. le lisitra ny Baren'i Madagasikara omaly zany zay Ary boay kely daholo, nahitana ah. zay indrindra le izy a manova Mbola mi- mbola misy tsikelikely boay a be fa tsy ny maninona. mpilalao a ny Baren'i Madagasikara ny mpanazatra mirahalahy i Rabesandratana sy i Fabiano. Zay zany le hoe manomboka mijery lavitra ny mpanazatra eto a fa tsy eo anivon'le akaiky kely intsony zany fa mijery lavitra tafiditra ao anatin'izany ny CAN 2023 sy ny Coupe du monde 2026 ny amboara eran-tany 2026. Dia Eto io ianao mipetraka mahatonga dia mahita azy tsara e. Tsy maintsy mandeha moa ny ady hevitra mampiditra tsinona samy hafa tsikelikely fa an'ireo bandy kely ireo. Amin'ilay resaka fanohanana resahantsika moa zany a dia manome courage be foana ny Rabesandratana le fampiasana an'le boay kely misy mazava ho azy fa tsy maintsy misy tsy ao anatin'io liste io fa tsy olana. Ny vaovao maraina moa zany teo ny hitako fa mety efa omaly hariva dia taorianan'ny lalao nifanaovany tamin'ny Rayo Vallecano ny mpanazatra Benny Hill ao Barcelone dia voaroaka ka niditra tany vestiaire le ry dia tonga président tonga dia hoe miala elah amin'ny fomba fifandraisan-dry zareo dia hoy izy Koeman hoe tsy maninona fa zava-misy izany ary ny miala any Mamay amin-dry be zareo ity any vodiny laba iny. any amin-dry zareo any ny miala Mamay be. tsy misy an'le hoe mandeha dia oainina be Mister Bean sy ny Mister Benil sy ny sisa fa io io tsy ohatran'ny antsika io Ronald Koeman io efa tonga io dia jereo fa andeha ho any Italie io na ho any Angleterre tsy ho ela tadidintsika tsara ny misy an'ingahy Thomas Tuchel zay nalana tatsy nalana taroa avy any Villarreal nankany Paris Saint-Germain avy eo Chelsea champion d'Europe ok zay fifankazahoana le izy ka niala i Koeman fa re re- resy ny City Ya. koa e Ny de resy zava-misy any- Bayern Bayern koa nge nidiran'izay matsatso e Ino aky zany ny Fa baolina hoa. zava-misy any ivelany any moa zany ny azy io baolina. zany na resy izy androany a mety Zany mandresy izy baolina rahampitso a baina. satria misy baolina foana ny azy fa ny olana eto amintsika Tohizo tohizo ny lahy Eh, ny olana eto amintsika ke tsika tsy ampy lalao e tsy ampy kilalao tsika Pierre manofa zavatra. Emery mihitsy le tenenina. Ah, ka tsy ampy kilalao tsika satria le milalao vovoka irery e. Misy ma satria teto ary nge misy namana miteny hoe manao match sivy hono de champion de Madagascar e. Zany mihitsy. Zany zany eto amintsika aloha zany de Bandy atao hoe- akama mahay an'izany tsara. Fantatry ny bandy akama zany ary ny taranja sasany moa de mampalahelo. Ny handball, handball aloha izy fa tsisy handball zany. Handball avereno. Handball. Zay le izy fa tsy handball. Raha vao handball de lasa lavalava le baolina. Lasa kiandiendy le izy. Ary afaka manao handball ve ity de soloina an'le baolina Rugby le izy zay vitisin'le zavatra. Rugby, ru, ru. Fa nga tsy ringy? Ringy loala. Ary any ty ty tena Ka manahirana nahatonga an'le gasy ringy taloha nge tsy inona misy tontolo le izy rehefa. Eh, Misy ringitra. Ah. Dia Rugby. Ianao mpitsara lalao tamin'ny Mpitsara- handball. Handball. Arbitre le izy fa tsy albitre. Albitre izy a raha vitsy li. Ary tsy mety le hoe arbitre zéro a. Mety iny. Fa hoe ah arbitre Roger. Fa diso le olona tamin'ilay affiche hoe interdit le izy fa tsy interdit. Ouais. Mampalahelo kely ny taranja handball sy ny taranja volleyball Interdit. satria dia tsy mba anisan'ny manana kianja ao amin'ny kianjan'ny Barea Madagasikara. Mahavariana tokoa e. Fa ny terrain de basket kosa tompoko dia dakan'ny vitsika. Fa i Ao, présidente ny volley a, mavitribitra. tena tiako rangahy ianao a. Iza? Mahafinaritra ahy le présidente ny volley. Teo amin'le hanao an'le tsy le fantatro. le tany amin'ny Analamanga Présidente. Park, présidente. Ianao koa tiako e. Hein? Présidente mihitsy ny volley. Hanao an'le le tany Analamanga Park, Ento. any Analama- any Analamanga Park le zavatra Misy terrain de volley. fa natoniny rangahy ty ny président de la République. Mampalahelo anay mihitsy président fa le ao amin'le kianja Barea tsy misy terrain volley. Oay le aza. Dia nankaiza Izaho ny koa tokony président? nanatony lahy. Nankaiza ny président ny Raha handball hojerena tamin'izany? hoy, eno aloha izy. Ah. Isan'ny nitondra fanamarinana mafy dia mafy an'io mihitsy a i Valérie, namana Valérie a, izay tompon'andraikitry ny serasera. Fanamarihana. Fanamarihana. Le Ie. fanamarinana teo manamarina. Omanina ny mpihaino aloha fa efa ho avy ny pub. I i Valérie ao amin'ny Mala- ao amin'ny Malagasy volley indray saika teneno. Amin'izao fotoana izao dia mandeha ny fiadiana ny tompondaka ma- Efa Rovina nisy mandeha fisotroana faobe io fa tompondaka Madagasikara ny volley. Rovina Ah, mandeha. efa nandeha ny tompondaka Madagasikara Ginotosika. volley. Dia Fa teny ny Itaosy ilay izy élite no natao. Ny élite no amin'ity faran'ny herinandro ity ireo latsaky ny 23 taona izay ho totera- ho tanterahina etsy Itaosy indray. Hein? Any Itaosy any anaovana championnat de Madagascar. Zay, any Itaosy no atao ny championnat de Tena malaza io Madagascar. firenena iray io. le Fa na raha. izany Malaza ary io firenena io. aloha tsy maintsy Mandray ny resahantsika fiadiana kosa aloha resahantsika atao Volley amin'ny rivotra indrindra. ihany hoe mitsaitsaika mitsaitsaika ny zava-misy fa itsika manaitaitra ihany koa moa zany amin'ny aretina izay ankoditra foana ny aretina misy foana ny aretina. Ya. Isika zao aloha hiditra somary Saika ny fahavaratra avy ao mafana aloha ministera tsika. aloha nampatsiahy. Misy seho anankiroa zao tsy ampy fanazavana aloha fa ohatran'ny eto Antananarivo ny iray dia indray ny eto Toamasina najanona. Tsy mampatahotra tsy mampiahiahy fa zao passeport-nay efa scanner. Mampatsiahy. Eny, eritreritra ihany le izy aloha fa ny zavatra efa fantatra hatrizay nijanonany aretina sy ny verenany a, Eritreritra sy ny ve? rongatany a, Rongatany. miverina le izy a fa ono ve ny heno Eh, eh, ny, ty- ny, tsy- araka le resaka natao tamin'ny namana omaly rehefa be dia be zany ny ventilateur man ohatry ambulance ty saika teneniko. Ventilateur 33 ny anao Fa zany. manina ty zany miteny hoe ventilateur nefa tsisy itovizany mihitsy lasa vao mahita hoe ventilateur mitovy endrika amin'ny ambulance ty Tena misy tsy mety ato amiko a. Rehefa misy ambulance fina miodikodina am'le izy, rehefa misy ambulance be dia be tokoa mandehandeha eny amin'ny arabe a, de efa manaitaitra vahoaka zay. Fa ny heno aloha amin'izao zany a, de hoe mibetsaka indray aloha ny voan'ny corona ary mibetsaka koa ny voan'ny aretina hafa manaitaitra hafa, aretina hafa tahaka ny peste psychotechnique. Hoy izy le hoy ilay vehivavy le niresaka tamin'ilay fahitalavitra zay za hoe mety zany. Mety hitondra fiovana lehibe ny finiavana madinika. Asehoy ny fahaiza-mikolokolo ao anatinao. Te hikolokolo sy hanatsara ny tokantrano? Ho mora izany ankehitriny noho ny ABC by Bricorama. Tsy izay ihany! Tongava ao amin'ny ABC Bricorama La City ny 26 oktobra hatramin'ny 6 novambra 2021. Araraoty ny fihenam-bidy tsy misy ohatr'izany! Mandraisa anjara amin'ny lalao isan-karazany sy ny tombola. Hisy fanomezana maro tsy ampoizina amin'izany. Entre l'expert et vous, une même passion. Mouchoir Safety, des mouchoirs doux, épais et stylés. Profitez des remises exceptionnelles sur les produits Safety du 4 au 24 octobre chez les magasins Jumbo Iscore. Safety, là on est bien. Apprêtez-vous à vivre des moments intenses avec Blue Line TV. Cinéma, sport, dessins animés, séries, grands reportages. Tout ça sur les plus grandes chaînes. TF1, TFX, Nina Novelas, Passion TV, France 24, France 2, beIN Sport et beaucoup d'autres encore. Offre promo chez Blue Line, le décodeur TV est à seulement 60 000 ariary, avec un mois de bouquet découverte inclus. Retrouvez-nous dans les Blue Line Store ou sur www.blueline.mg. Avec le bon lait frais d'Antsirabe, l'onctuosité de la crème, le goût irrésistible des fruits, du savoir-faire, une bonne dose. dose d'originalité et surtout de la gourmandise. Beaucoup de gourmandise. Nous avons créé pour vous les nouveaux yaourts double crème de Socolet. Citron meringué, fraise banane, litchi ou vanille, goûtez au plaisir d'un yaourt doublement crémeux et doublement savoureux. Tout près de chez vous. Yaourt double crème de Socolet. La crème des yaourts. Socolet, le goût du vrai. Soid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Soid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Soid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Soid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Embouteillage adiny roa. Mbola miandry fefak'adiny koa eo amin'ny kisy rehefa miantsena. Mandreraka be foana. Ok aloha a! Folo minitra fotsiny ange aho no miantsena miaraka amin'ny www point supermarché point mg e! Ary tena mahafinaritra be foana! Aiza koa e! Eny oa! Miaraka amin'ny www point supermarché point mg, tsy mila mivoaka ny trano aho ary folo minitra eo dia vita ny fiantsenako! Ahoana tsara? www point supermarché point mg, hitanao ao daholo ny voankazo, legioma, vary sy izay rehetra ilainao e! Ahoana tsara ny manao azy? Mandeha mankao amin'ny site www point supermarché point mg ianao, safidio daholo izay entana tianao ary faritanao ny ora tianao hanaterana an'ilay entana any an-tranonao. Ary tsy izany ihany ange e! Miaraka amin'ny www point supermarché point mg, azonao atao ny misafidy ny fandoavam-bola amin'ny alalan'ny mobile money na koa rehefa tonga any an-tranonao mihitsy ilay entana vao mandoa vola ianao. Dia izay, tsotra kely! Afaka miantsena am-pilaminana amin'izay izany. Misaotra supermarché point mg. Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus hanome anao ny hazavana, Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro, TV Home 5000 miasa aminao isan'andro, jiro efatra sy télé écran plat raha oay sady afaka hi-charger-na finday, TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 24200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Plus. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Omenay ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana, mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e, raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Allo, salut Ben, aty amin'ny KFC lesy za io a! Misy produit ça va be ty ato a! Marina ny tenin'lah! Bon, inona ny entiko alisany sy ny ankizy? Le mur lesy ataovy amle two pieces 10 000 ariary iny de nenah strips amle 12 000 ariary a! Ok, nenah ataoko hot wings sy lunch box, ça va be ty le vidiny a! 8000 sy 9900 ariary, le lunch box amin'io sady efa misy frites sy mofo brioche miaraka amle akoho. Oui, milay be io! Nenay ty ampivo amle burger mini crunch andry lerony a! Ohatran'ny 12 000 ariary izy zay! Sady io efa tonga dia misy fromage. Ok ary e, rapide be le service ato fa ray ma dia tonga any amin'lisany. Et si les petites attentions menaient à de grands changements Réveillez le bricoleur qui est en vous. Embellir et prendre soin de chez soi, c'est désormais possible grâce à la nouvelle alliance ABC by Bricorama. Mais ce n'est pas tout. Rendez-vous chez ABC Bricorama La City du 26 octobre au 6 novembre 2021 pour profiter de nos super promos et tarifs défiant toute concurrence. Et participer à nos divers jeux et tombolas pour encore plus de surprises et de cadeaux. Entre l'expert et vous, une même passion. Madagascar Entreprise Développement sy ny tetikasa tany mafy manolotra ho anao hetsika ketrika sy kandra ny 28, 29 ary 30 oktobra ao amin'ny Infor enceinte complexe Ampefiloha. Ho hitanao ao karazana asa sehatra asa maro, ireo fahaiza-manao ilaina amin'izany, torohevitra mikasika ny fiomanana raha te hiditra amin'ny sehatry ny asa. Tsy misy vidim-pidirana. Sponsor officiel, CNAPS. Sponsor, Société Générale Madagascar. Partenaire officiel, Peace Building Fund, ONG SAF FJKM, Association Mirahaina, Dinika sy rindra ho an'ny vehivavy, Infor. Pour la santé de votre famille, utilisez de l'eau pure chez vous. IEM vous propose la solution idéale pour avoir de l'eau claire, sans bactéries, virus et microbes chez vous. Avec une installation facile, rapide et sans utilisation de produits chimiques, vous retrouverez le plaisir d'utiliser de l'eau pure au quotidien pour votre santé et celle de votre famille à partir de 489 000 ariary. Venez découvrir notre gamme pour le traitement des eaux au Salon d'Habitat, stand numéro 10C et 11C du 4 7 novembre à zone forêt Tanjombato et bénéficiez de 10% de remise uniquement pendant le salon. Distributeurs et revendeurs seront les bienvenus. Contact 034 02 320 48. IM, votre partenaire en traitement des eaux. Ny fahombiazana sy ny fahaizana, ny famendrehana ho fampandrosoana, fandrosoana maharitra, kalitao tena lafatra, miaraka aminao isan'andro sy natao ho an'ny rehetra. Miaraka aminao isan'andro ny Stylo Schneider, antoky ny fahombiazanao. Ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miombon'antoka aminy dia manentana antsika vahoaka malagasy rehetra fa mbola mitohy mandritra ny volana oktobra ny fanaovana ny fatra faharoa amin'ny vaksiny miaro amin'ny Covid 19. Koa entanina ianao izay voakasik'izany hanantona avy hatrany eny amin'ny toerana voatokana hanaovana ny vaksiny akaiky anao indrindra. Fiarovana feno no azonao rehefa mahafeno ny fatra faharoa. Aza mangatak'andro ary fa tombontsoa ho anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka no ampiasaina eto amintsika. Aza adino ny mitondra ny kara-panondrom-pirenena sy ilay karatra vaksiny a! Hajao hatrany ireo fepetra sakana hisorohana ny fipariahan'ny valanaretina Covid 19. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Hanao vaksiny aho, maimaimpoana ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara, manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemiray, miara-mientana ho samy salama, miara-mientana miady amin'ny coronavirus. Humm! Ary efa matsiro be izany fety ato izany an! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoho lahim-bohitra! Fa crevette koa no tena masaka an! Poinsa be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy aksana ry ianao fa tsy omby solo ny toerana! Tsy le zay koa rangah mba te hi-style. Plan nouille matsiro salon ihany hoa no tena norme, na tsiro akoho, na crevette, na legume, na omby. Mety aminao tsara ry nouille matsiro salon rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poinsa be, nouille matsiro. Tena mihitsy! Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Fa firy zao? Ah, mandeha Zay vao daholo ka. mandeha. Mandeha, Zay vao zay. mandeha daholo ka. Inona ny dikany hoe Laka siloka? Siloka, Siloka, solifatra. solifatra. Solifatra Zay zany. anie le vava latsaka e. Dia ahoana indray zany vary sy laoka? Dia ny hoe ny vary sy laoka vary Lapsus nohan'olona ao izy hafa. ny vahiny. Zany. Diso lexique. Aloha. Salama. Tompoko. Ilalao. Rehetra dia miarahaba ny mpihaino ary manentana antsika rehetra izay mbola tsy nahazo be vita ny mpihaino e. Vava-latsaka. Mbola reveko zany. Tsy maka aina. Ah, lasa misaorana ho an'i Maire Tote amin'ny fandrehetana ny jiro rehetra eny Amorarano izay anisan'ny toerana mamay be amin'izao a. Fa ho an'ny mponin'i Morarano, fokontany Morarano moa izany firaisana entanina mba hikajy e, satria fananam-bahoaka io a, mba sahia koa mitoroka raha misy Le lampe le jiro. momba an'ilay izy. Le lampe le jiro, le jiro lampe reny. Eh, Ramose, Ah, le Ramose. jiro lampe reny. Ramose. Ie, reny indrindra. Ah. Ilazao Tota fa taorian'ny tamin'ny talata hariva izy dia lasa namanamako kokoa. Ay, ah, mankasitraka Koty ah. Ah, hafa be le asa ka. Fa ny ho an'ny mponina zany somary bebe tanora miseho masiakasiaka zay sy bebe saina fa sahia mitoroka ho an'ny mponina satria fananam-bahoaka ilay izy, fanatsarana ihany koa ny tanàna. Sady reny nga misy fika fanombanana reny. Ah, zay indrindra mantsy. Dia mba maniry ihany koa ny hoe tsaratsara noho izay foana no azo izany, indrindra eo amin'ny fandriampahalemana izay tena mila fanentanana be sy firaisankina eo amin'ny samy mpiara-monina sy ny sisa. Lasa Ie, ben'ny tanàna zany. Fangatahana fotsiny hoe tokony ho vidiana ihany koa le président fokontany fa tsy atolotry le olona tsy mahafantatra any ambony any. Ah, iny indray tokony Aleo efa- rangaha mba vidiana marina iny fa tena tsy mety. Dia mba maneho Ah. safidy mety daholo ny vahoaka. Ava latsaka CCS amin'ny alahady eo amin'ny ESCA. Misaotra anao mihitsy e. Ary anisan'ny lohahevitra amin'izany a, ny baolina. Ah, Sahirana ange misafidy amin'izao e. Satria efa homaninao ny godasse sy ny maillot a. Ary raha ohatra mety ny jean dia ity ny ataoko ambony. Ya, dia Tino. mpanono. Salama ô. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Manao ny madame. Saika hilalao Softie izy. Eny ary. Fanontaniana ho anao, aiza avy no ahitantsika ny mpivarotra Softie tanisainao mihitsiny? Épicerie. Eny tompoko. Épicerie sy bibi. Grande surface. Eny tompoko. Station service. Ary dia Zay e. eto aho fa andeha. Ie, mankasitraka. Nahazo loka ianao aza miala fa raisiko ny anaranao. Rajuliara, Strogoff, Rajuliara. Ela aza miresaka fotsiny io fa mividy be ela fa tsy hoe anona dia rehefa avy eo latsinainy zay vao hoe hein? Oviana moa le spectacle? Tsy dia latsinainy indray vao. Misy an'izany foana ange manao fampisehoana ianao. Ah. Tamina oviana moa le spectacle izy rehefa tapitra ry ananona. Efa tapitra izy vao mody manontany ny Allô? zalahy sy hoe aiza ny billet. Salama ô. Allô, miarahaba anareo rehetra e. Salama. Eh, miaraka le mikasika le jirama. Tsy le fatap- jiro sy ny fahatapahan-drano, tsy any zany ny anahy no tiako lazaina amin'ny jirama. Le eo amin'ny fampidirana jiro sy rano. Fampidirana jiro sy rano. Ny antony dia izao. Le raha le tany amin'ny commune, le autorisation commune efa miandry aman-taonany aza vao avoakan-dry zareo voalohany indray ny vola ary mbola miandry amam-bolana indray vao vao meno izany ny taratasy entina any amin'ny Jirama. Dia tonga any amin'ny Jirama indray ianao dia mandoa ilay volan'ny Jirama dia miandry indray. Nefa ny ny zavatra tenenina izany tamin'ireny le voasolo ireny ny DG an'ny Jirama hoe ao anatin'ny fotoana fohy izany dia tonga dia atao ny branchement. Dia mahagaga mihitsy ny rangahy raha hoe mbola hiandry firy taona indray izany vao hanao branchement efa voaloha nge fa le le fampidirana azy. Dia ao amin'le mangataka vaovao indray amin'ity le hoe anina sosialy fampidirana sosialy ny jirama ty, jiro sy rano ty izany. Dia Jiro sy rano avezivezy sosialy. izany ianao. Avezivezy izany ianao hoe ery amin'ny jirama Andavamamba no manao ny anina. Tonga eny ianao, ah tsy aty aminay fa any Antaninay. Tonga any Antaninay na ah any Ambatonakanga. Tonga any indray, ah ah tsy anina aminay. Tsy fantatra intsony izany an, le fampidirana azy hoe amin'le Mankany Andekaleka no mety indrindra. Hein? Zay le izy, zay. Ohatranao Eh, aiza moa io Andekaleka io? Andekaleka, any Andekaleka e. Aiza moa io? Aiza moa Ah, Eo anelanelan'i Moramanga sy Tamatave. Fa tsy eo anelanelan'i Vasimorondava kay. Ah, tsy any ka. Andekaleka va ianao? Aleka, aleka, anelanelan'i Vasimorondava. Salama ô. Salama tompoko. Salama tompoko. Ya, miarahaba anao, afaka miteny. RDJ? Eny tompoko. Izy RDJ. Eny tompoko. Ah, momba an'ilay Jirama ihany koa tompoko. Mhm. Za moa zany aty amin'ny Ivato no mipetraka. Dia nisy fotoana nandoa Jirama tao amin'ny Eny tompoko. Eh, nandoa Jirama tao amin'ny commune Ivato io. Nandoa Jirama. Efa voa, efa amin'ny roa latsaka zany le ny ora. Le fidiran'ilay caisse. Or nefa za koa amin'ny roa latsaka fito no tonga tao, tsy niraisiny intsony aho. Fa hoe amborovy faranay. Dia ohatran'ny tsy nanaiky aloha fa hoe zay ve efa sahirana andeha handoa an'ilay Jirama, maninona no tsy avelanao handoa zay. Ohatran'ny lasa famaliana be misy olona hafa koa tsy miteny hoe Reo maninona moa cabinet zany. koa any Ambohidratrimo mandray foana. Dia any dana zany any Ambohidratrimo nareo no mandoa azy. Mba mety ve zany? Zay tompoko mba tiako ampitaina. Tratran'ny clic ianao zany. Iny Ina, ah, ina raha indray? ihany koa. Eh, aza adino ny fitsangatsanganana any Ambatondrazaka ao amin'ny Orimbato a, ho antsika zanaka am-pielezana Ambatomamanina. Aloha loavina tampony loha foana raha vao misy an'izany letsy ry manitra. Ok, ah, miteny anao fa mbola omeko azo andà rehefa avy eo ka amin'ny asabotsy 31 oktobra. Alahady. Asabotsy n'inona? Sabotsy Alahady. 30 Ka ny daty no Sabotsy. raisina sa le andro? Aleo atao le daty no raisina. Satria andro Alahady. fampisehoako io ka tena tadidiko be. Alahady 31 oktobra ao amin'ny Orimbato lay izy. Orimbato lay izy ry Eh. Baronina. Le billet efa aty. Efa any Le le billet. billet lahy dia efa aty. Ia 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 ia. Lamina. Efa aty le billet. Milamina tsara. Oay le teny Ray Alain, place tsotra Ray Alain. Fa hono hein. Ah, mba eritreritra ihany ianao tamin'ny alina hoe maninona raha asiana ah, lalàna mifehy zany. Hitanao ilay resaka fanaovam-biriky e. Hoe mba ajanona ilay izy e, ilay fandoroana biriky ohatran'ny hoe mi septembre ka hatramin'ny mi novembre ohatra. Satria jerevo tamin'ilay omaly ireny ange, tena efa io ilay orana e. Dia hitanao hoe misy rivotra mitsoka ilay izy. Zavatra tena hoe tena. Inona no idiranay Nefa ilay izy amin'izany? Non, tsy idiranareo ilay izy ka, fa mba mi-s'adresser Qu'est-ce que amin'ilay j'entre? resaka amin'ilay Tontolo région iainana. Analamanga aloha. Tontolo iainana dia resaka Analamanga aloha. Fa satria tena raha tsy andraisana fepetra ohatr'izay io dia hihinana an'ilay inona moa ilay tamin'ny herinandro iny? Dia hono hoa, hono ary Baronne? Eny tompoko. Inona moa no tena dikan'ilay hoe avo? Inona? Avo. Avo. Ary resaka resaka avy any Ambato ma zany tena izy io. Avo be ka tsy takatro. Zay. Ambony. Avo ve tsy hoe ambony e? Ambony. Ambony. Ahay. Ka mandinika an'ilay laoka vidian-drafotsy ato a. Ny voatavo zany tsy tokony hoe voatavo fa tokony hoe voatambony e. Ah, te teny ratsy fotsiny ianao dia zay no tianao tenenina. Ianao a. Alors, Aza atao mivava latsaka tsisy Ary- esa. ary Tonga- tena Tonga tonga avy amin'ny lahady efa manao Tsy mba an'izany aho a. Honora. Avo zao atao ve hoy zany amin'ny lahady. Fa tsy barzaka ve le teo? Barzaka le teo a. Raha barza ialahy le niantso teo e. Amin'ilay fitarainan'ilay olona teo ilay tamin'ilay jirama teo a, ohatr'izay daholo ny jirama fa efa misy efatra sakoa tato. Ilay amin'ilay Zany hoe tsy afaka hoe mandray intsony. rehefa Io moa zany le latsaka- efa no noatsotsoko firy andro zay fa dia Nantsoin'ny lataiza. niakatra be ny teto amin'ny radio ihany niakatra be ny facture nay. Io zany mahagaga anay. Tonga any amin'ilay filaharana any amin'ilay fikarakarana an'ilay hoe manao déclaration ianao sy ny sisa. Ha zala. Salamo. Karaha makano a, dia inona le ho ataon'ilay olona? Ahena kely radio. Ka zay mihitsy Ahena no tsy kely fantatro. radio no Io miarahaba. zany le hoe manara-maso an'ilay izy. Allo Na na ariana. Manao ahoana? Miarahaba tompoko. Manahoana, salama. Ataovy moramora le radio aloha. Ie, andahy fa vonoiko. Ie, zay aloha. Mandeha vonoina ny radio aloha fa. Inona ty? Anahirana be aloha. Madame Saonjo. Maheno, maheno ve nareo amin'ny rivotra? Maheno e. Maheno. Ary ianao maheno anay amin'ny telefônina? Maheno amin'ny telefona fa vonoiko mihitsy ny radio. Zay. Tairo ary. Iza moa ianao? Ah, ah. Tsy afapo aminareo ato aho fa andrana ela. Ka mba faly anie ny fianakavianao raha vao fantatry zareo hoe hay neny fara ihany zany miantso aho zany. Ah, ory Goty a. Ela be mihitsy aho no nahenoko an'ilay vava latsaka tsisy e. De? Kay ity Goty ity kay miteniteny foana rehefa esorina tokoa kay le S zava. Inona no noteneniko? Inona ny dikan'ny S? Vola. Bob. Tena kay Bob rehefa a. miala tokoa kay Vava le latsaka S tsisy tena Bob. zava. Ka efa hoe Bob no dikan'ny S ry madama ange e. Hoe tsisy Bob, tsisy S. Ah, ah, dia hoy aho Goty, misy fivarotana be any an-toerana sa tsisy? Misy ka. Eo an-toerana eo Amin'ny ivelany eo. Misy Eo fefy ivelany iny eo. eo. Misy fefy ohatran'ilay olona gadra ireny. Eny e. Dia ao Dia ambadika iny amin'ny ilay andro izy. tsisy rehefa amin'izao misy eo amin'ny SK eo. Ah, mbola tsisy any amin'ny SK fa ao amin'ny SK Melody foana aloha ny fivarotana ny karatra. Ary afaka miantso ianao a, ny 0 034 13 244 13 dia afaka manatitra ilay olona raha ohatra ianao mividy 20 ohatra. Ay, Raha mividy VIP ianao na ray ny vidinao aza dia aterina na any Tsiroanomandidy ary ianao no mipetraka. Mba ataovy teo Alzafy any Bena aloha e. Mba ataovy teo Alzafy any Bena le Goty a. Tsy nihaino ay feel good ny ray. Ay feel good natao daholo izy teo. Mihaino izy fa tiany averina. Mamerina mihaino ay feel good ianao amin'ny maraina. Mba inona aloha ny fanafody mavaka amin'ity teo ako ty e? Manao feo Fary. manao feo an'zafy. Fary. Minana Taneo ianao sao diso. Rampary. Manana anao ranompary. Eh, zay maha samy hafa ny Gottlieb sy Fouillé a. Kosa aloha. Ah, dia Hitanao a? Mangina aloha. Minana ianao a ranom-potaka. Naniriny fary. Zay mbola vao. Zay kosa ny olona ity tenenina teo anareo kosa. Eny tompoko. Eny tompoko. Esory daholo ireo mpiasa birao rehetra ireo dia soloy fa raha ny TV fotsiny no soloina ohatran'ny hitako tsy handeha mihitsy io na inona. Olona iray ve no soloinao? Inona dia izay ve dia hahavita inona fa le mpiasa birao rehetra mihitsy ireny tokony hiala e. Dia le teknisiana manao eny an-toerana ireny gardena. Fa raha tsy izany tsisy solution Jirama io. Tsy misy ankoatran'izay. Zany e? Le le izy io anie amiko aloha zany pragmatique moa zany na mijery ny tena zava-misy a tapitapidalaka le kely ihany Miova ange mihitsy amin'izao ty dia mitady ny ampitso e. Hoe inona ary no mety ho Miova vahaolana e. Ah. Ato koa misy mangataka hoe tokony fidiana mivantana eo am- eo anivon'ny fokontany hono ny Be nagoty ve? président ny fokontany. Fa misy tena tsy mamely mihitsy ireo a, tendrena fotsiny fa misolelaka fotsiny sady manao kolikoly mameno paosy fotsiny. Hoe kamo be Miarahaba tenda ve zany? tompoko. Président fokontany. Efa resaka resaka fisolelahana. Alefa Tender Vonison ah. Salama tompoko. Ia. Ie. Ie. Ie, tsy zakabana hoe leka mandoa vola indray mandary anona fa le olona tsy le tsy andrevina teo no manao ny atao nefa le olona mandoa vola no mandary miatraky le jirama. Ah, azokazoko ny tianao tenena. Ie. Ah, ie, ie. Ah, eh, ah, eh. Tsy azonay zavatra teneninao teo fa mandainga goty. Azokazoko olona manina ao ny? Jirama fotsiny hono ny any Ie, henoko e. zay fotsiny ny eny le- le vitisiny le zavatra tsy mazava mihitsy. Ah, le olona tsy mandoa vola indray olona Vitisin-dresaka zakaiky le jirama e. tsy voahevitra le Eh. vitisin-dresaka. Ah, fa le izy ange amin'ny ankapobeny ange hoa raha ohatra ka haka exemple dia mandeha amin'ny télé dia maka tableau mihitsy dia hoentina facture ko ohatra e. Dia Zay ange mety. Tokony- Eo. Rajeunissement des cadres de- alefaso. Salama datoa. Salama. Hoy izy Honora hoe tsy mandeha amin'izay laona fa tianareo foana e. Ah. Eny e. Bayern ange Tianareo resy dimy foana zéro e. dia Iaho indray man- zay indray mandeha niteny hoe katokato mangahazo miaraka vantotra koa hono. Milaza fitia balahazo ry zalahy le fa mesoaitra kanefa tsy mahafoy le vantotra koa. Za Le RDJ zany. Za mangoavy izany. Mba saika an-tany rangahy hoe manahoana amin'izao tona Rambelo ohatra tsy henoheno a. Ao izy ka. Ninona? Ao akaikaikinay eo ihany izy. Io tona Rambelo tsy dia Io izy io, henonay koa. tena kely. Manao ny Rambelo. Mpandeha kamandry anabo Rambelo. Manao ny Rambelo. I Rambelo a mbola tsy eo izy. Aza mba atao lesona izany Rambelo. Ay, mbola tsy eo. Io io zao mpanao Volo gazety. volo tsy mitovy e. Izy eny e. Lasa namboly katsaka izy a. Dia mamatsy katsaka ho an'ny mpiasan'ny RDJ. Ok rangahy. Ato rangahy misy sariko tamin'ny 2016 fampisehoana nataoko avo lenta zany le. Mankasitraka an'ireo Sao hoe miantso. voahita le sary? Ah, Entany ny Andro fianakaviana ambonina namana foana. en'ny RDJ fa misy zava-baovao avoaka foana ato. Ohatra, ny Efa parasy tompoko. parasy kambana. Ento. Miarahaba tompoko. Manao ny Iaho faly miarahaba ny ao an-drivotra. faly ihany koa zay maheno anao. Filiko. Ah, ah, miombon-kevitra amin'ilay rangahy teo amin'ilay hoe mila sorona mihitsy ilay mpiasa fa le resaka jirama no resahako a. Ento. Satria dia tena mampijaly vahoaka mihitsy ny service ny jirama e. Na na le na le mpaka relevé ireny ary dia tena efa mamingavinga anao ohatran'ireny iny ireny. Ento. Dia nefa ihany koa amin'ny lafiny iray rehefa jerena ohatran'ny hoe fanamiana mihitsy dia apotika an'ilay jirama. Ento. Sao dia mba misy politika avo lenta mihitsy hoe tiana ho privatiser-na ilay izy na ohatr'izany. Nefa raha vao miditra amin'izay tsika Ento. dia potika ny firenentsika. Ela indray tsy naheno ohatr'izany. Mahafinaritra izay hira izay. Potika ny firenentsika. Mahafinaritra izay hira izay. Dia taiza ary ity seho ity? Or tanora, or tanora. Tsy hay mihitsy ny ragoty. Tsy tsy- tsy- Or tsy tanora aritra kely maneno? vetivety fotsiny dia Potika nitadidiko a firenena. ny lalao an'i Barea sy Tanzania amin'ny 14 novambra dia naroso amin'ny 4 ora tolakandro fa tsy amin'ny 7 ora hariva intsony. Marina zany. Aroso aloha ly salama nareo. Eh, manao nareo kaka. Salama nareo. Mba anontany an'le jirama angaha iza amin'ny taiza no nianatra le ao amin'ny jirama manao facture eo fa aiza hoe facture ny jiroko amin'ity volana ity ve rangaha ity de tamin'ny volana ambony lasa teo de cinq fois ny vola aloako isaky ny isam-bolana. Itovizana io e. Ary marary Cinq mihitsy nge fois zany fa calcul zany machine zaho ohatran'ny calculer zalahy mpianatra zany. an'io. Itovizana io Marina ka zay président. nataoko hoe mba hoe taiza zalahy nianatra. Tao Mba Antsamafo. anontaniana anazy fa ohatra dia mba tsy ihany fa tokony mamieritreretra ry jirama. Ny kalitao anareo dia efa tsy mamely intsony. Jiro tapaka palitao foana an'iza? nefa ny facture misondrotra foana. Palitao an'iza? Le misy an'le vola. Aza mamadika palitao ianao président a. Ah, ah, tsy mamadika palitao fa tokony hieritreritra daholo ny mpanjifa ny jirama. a. Ah, tsy hoe mananona fa zay nefa ma. Fa mananona. Itovizana io e. Zay daholo le fiterena amin'izao fotoana izao le fomba le fomba fikajiana Jirama. le sisy. Jirama. Ilahatra hitondra banderole ery indray ireo katsaka ireo a. Misy namana Lucas avy any Ambohimangakely hono izao nazy ny ranony isam-bolana tokony 1000 ariary. Tampotampoka teo izy izy niakatra efa ho 7 millions ariary. Ahoana ity zany an'ny lahy zany le? Ka io le mpanamboatra iny kosa aloha Mety misy diso iny e. fahadisoana kosa angamba za fa manaova réclamation raha Lucas. Ase hoentina ny mpamboatra bisikileta. Salama tompoko. Ahoana izao? Manao? Ya, salama. Ya. Ah, Mba tsy haiko nareo izay mpampiasa Facebook e. Raha ohatra ka nampihatra fa misy an'ilay hoe traduction automatique. Izany hoe arakaraky ny safidiana ao anatin'ny paramètre zany. Comique iny. Ah, hoe raha ohatra misafidinao zany ny teny frantsay zany ka misy manao publication gasy amin'ny teny anglisy a, dia midika tsara amin'ny teny frantsay. Dia ohatr'izay koa raha raha misafidy ianao ny teny malagasy ny ampiasaina amin'ny ao anaty paramètre ka misy manao publication amin'ny teny anglisy Ty na tena frantsay fiteny na ragoty allemana, dia voadika amin'ny teny malagasy. Fa na zany mahagaga hoe maninona ny Facebook mahavita an'izany, ny Facebook tsy mahavita an'izany. Sarotra be mahay. manamboatra ny algorithme an'izany a. Ah, ny rythme fotsiny ary dia efa tsy arakitsika. Vomaika i algo moa. Zavatra mampalahelo nefa dia hoe raha tsika mahita e, ireny mamoaka tatitra ny conseil de gouvernement frantsay. Ah, Ohatrohatr'izany ny any amin'ny ministère correspondance amin'ny teny frantsay daholo. Ary na raha zavatra tena nampalahelo anahy dia hoe any amina commune be any ambanivohitra dia manao permis de construire. Tsy haiko hoe izay ve no tena izy sa hoe nanao mitovy fotsiny. Dia heverin'ny olona fa fahaizana mitondra tômôbila izy avy eo. Ka zay mihitsy. Ah, Zay mihitsy angamba ilay izy. Fa na zany tena zavatra tena isan'ny tena mampalahelo anahy dia ilay hoe fitsarana dia amin'ny teny frantsay angamba Godard afaka manamarina an'izay. Ie, Ary raha manamarina tsara mihitsy ny ahy. Raha raha ohatra hoe mana raha ohatra hoe hangataka fandikan-teny amin'ny teny malagasy dia mandoa vola. Godard Zay verbe de mampalahelo. troisième groupe. Ya, dia ah, ny tiako hatongavana izany hoe be dia be miteny hoe ny fitsarana anisan'ny namotika an'ity firenena ity. Dia angaha me- samy manana ny heviny moa amin'izay. Fa ny anahy zany mba te hametraka hoe ianareo a, tsara génération koa zany a, tokony mba mametraka an'izay hoe ataovy azon'ny teny azon'ny malagasy ilay zavatra ataonareo e. Fa na ilay teny frantsay ndraiky ohatran'ny hoe langage be zany a. Aza malahelo, aza mitomany, Izy hoe- amiako anao raha ilainao. Somary hamaly kely ilay ramose teo Ty fotsiny. vola Miomana mpijery sy mpihaino a. Efa ho avy ny pub a. Miomana nareo a. Ty vola ny lakoky. Baka tsika tsy tia raiky. Zay au niveau société Zay anao civile zany vola efa miezaka hoe Ampanjara mandinika anao an'izay vola. ihany e. Miezaka Antsika mandinika tsy an'izay ihany dia amin'ny teny raiky, gasy tsy ray fa dia. mbola sarosarotra. Zay, zay, Zay nareo zay. zay. Ela no nindrasantsika azy, indro atolotry Live Prod ho antsika 40 ans de concert, Solo Andrianasoa, hotronin'ny Poopy, Njakatiana ary mpanakanto sy mpitendry hafa namany ao amin'ny CCSK Antanimena ny alahady 7 novembre 2021 amin'ny 3 ora tolakandro. Fotoana miavaka, seho miavaka. Ny tapakila dia hivoaka ny alatsinainy 11 octobre eny amin'ny Nectar Ankaditapaka. Billets 30 000 ariary, Reza 40 000 ariary, VIP 50 000 ariary. Partenaire Sotis Madagascar, Boisson officielle Tsirony Tany, Partenaire média RDJ, événement Live Prod. Après Majunga, rejoins-nous à Tamatave avec le nouveau concept Smile Playa. RDJ 96.6 FM et Orange vous présente Smile Playa Tamatave ce samedi 30 et dimanche 31 octobre sur l'avenue Thomas à partir de 10h. Ambiance club assuré par les DJ de la RDJ Steam, CMC, Raers, J-Tax, Kiku, Gova, Coolmix, DJ Denis, Sisla DJ, Scotty Raz, MPX, DJ Lupin, Shinchan. Live avec Mad Max, Zumba Session avec Madafit, divers concours et animations avec Baron. Smile Playa Tamatave, viens avec ton sourire et ta bonne humeur et gagne des lots en jouant avec nous. Entoure-toi des meilleurs avec Smile Playa. Smile Playa Tamatave, ce samedi 30 et dimanche 31 octobre sur l'avenue Thomas. Boisson officielle, Gino. RDJ. Tiako namako. Orange. Et si les petites attentions menaient à de grands changements Réveillez le bricoleur qui est en vous. Embellir et prendre soin de chez soi, c'est désormais possible grâce à la nouvelle alliance ABC by Bricorama. Mais ce n'est pas tout. Rendez-vous chez ABC Bricorama La City du 26 octobre au 6 novembre 2021 pour profiter de nos super promos et tarifs défiant toute concurrence. Et participer à nos divers jeux et tombolas pour encore plus de surprises et de cadeaux. Entre l'expert et vous, une même passion. Apprêtez-vous à vivre des moments intenses avec Blue Line TV. Cinéma, sport, dessins animés, séries, grands reportages. Tout ça sur les plus grandes chaînes. TF1, TFX, Nina Novelas, Passion TV, France 24, France 2, beIN Sport et beaucoup d'autres encore. Offre promo chez Blue Line. Le décodeur TV est à seulement 60 000 ariary avec un mois de bouquet découverte inclus. Retrouvez-nous dans les Blue Line Store ou sur www.blueline.mg. Apprêtez-vous à vivre des moments intenses avec Blue Line TV. Cinéma, sport, dessins animés, séries, grands reportages. Tout ça sur les plus grandes chaînes. TF1, TFX, Nina Novelas, Passion TV, France 24, France 2, beIN Sport et beaucoup d'autres encore. Offre promo chez Blue Line, le décodeur TV est à seulement 60 000 ariary avec un mois de bouquet découverte inclus. Retrouvez-nous dans les Blue Line Store ou sur www.blueline.mg. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement? Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans, qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist. Pour vous, partout. Est-ce que tu as un peu d'S? Tu veux vraiment un S? J'ai besoin de S car j'ai un rencard. Oui, j'ai un peu d'S. Besoin de S? Mouchoir Softy et vous êtes bien. Mouchoir Softy, doux, pratique et épais. Disponible en format pocket qu'on peut apporter avec soi. Et en format box pour ceux qui en veulent plus. Vous les trouverez dans vos épiceries habituelles. Softy, là on est bien. Ronono velona avy any Antsirabe, crème marihatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fafampoanao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait vaovao. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Marihatra avo roa eny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery, hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Izany ka yaourt double crème. Socolait, ny tsiro tena izy. Sohid, mivarotra telefônina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Wow! Mahazo tombony hatrany mandoa vola amin'ny Orange Money eny amin'ny magasin Jumbo Score. Fa ahoana aky? Ie, rehefa miantsena ndry eny amin'ny Smart Tanjombato na Jumbo Ankorondrano na koa ao amin'ny Score Akorodika dia aloavy amin'ny application Orange Money fa mety azo cadeau be. Cadeau be e? Orange Money dia manolotra 100 ariary isan'andro miampy 200 ariary isaky ny magasin Score manomboka ny 15 hatramin'ny 30 oktobra. Eo ndry fa andeha dia haka ny anjara koa za. Ianao koa télécharge dieny izao ny application Orange Money vaovao ao amin'ny Play Store na App Store. Orange. Omenay ka raiso ny fiovana. Baobab Plus no anome anao izany. Baobab Plus no anome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone natolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Amin'izao fetin'ny Halloween izao, Akorodika sy Milalao dia manomana hetsika ho anao. Make-up natokana ho amin'ny Halloween ambony rihana izay ahafahanao mampatahotra ireo namanao. Face painting ho an'ireo ankizy ao amin'ny Milalao. Ary koa kilalao mahafinaritra mety hahazoanao loka maro samihafa. Akorodika, ilay toerana natokana ho anao sy ny fianakavianao. Allô, salut Ben, aty amin'ny KFC lesy za io a. Misy produit ça va be ty ato a. Marina ny tenin'lahy. Bon, inona ny entiko anisan'ny sy ny ankizy? Le miora lesy ataovy amin'le two pieces 10 000 ariary iny dia ny anazy chips amin'le 12 000 ariary. Ok, ny anahy ataoko hot wings sy lunch box. Ça va be ty le vidiny a. 8000 sy 9900 ariary. Le lunch box amin'io sady efa misy frites sy mofo brioche miaraka amin'le akoho. Oui, milay be io. Ny anay ty ampivo amin'le burger mini crunch andry le rony a. Ohatran'ny 12 000 ariary izy zay. Sady io efa tonga dia misy fromage. Ok ary, rapide be le service ato fa ray ma dia tonga any amin'ny lisany. Mety hitondra fiovana lehibe ny finiavana madinika. Asehoy ny fahaiza-mikolokolo ao anatinao. Te hikolokolo sy hanatsara ny tokantrano? Ho mora izany ankehitriny noho ny ABC by Bricorama. Tsy izay ihany! Tongava ao amin'ny ABC Bricorama La City ny 26 oktobra hatramin'ny 6 novambra 2021. Araraoty ny fihenam-bidy tsy misy ohatr'izany! Mandraisa anjara amin'ny lalao isan-karazany sy ny tombola, hisy fanomezana maro tsy ampoizina amin'izany. Entre l'expert et vous, une même passion. Madagascar Entreprise Developpement sy ny tetikasa Tany Mafy manolotra ho anao hetsika Ketrika sy Kandra ny 28, 29 ary 30 oktobra ao amin'ny Infor Enceinte Complexe Ampefiloha. Ho hitanao ao, karazana asa sy sehatr'asa maro, ireo fahaiza-manao ilaina amin'izany, torohevitra mikasika ny fiomanana raha te hiditra amin'ny sehatry ny asa. Tsy misy vidim-pidirana. Sponsor officiel, Cnaps. Sponsor, Société Générale Madagascar. Partenaire officiel, Peace Building Fund, ONG Saf fjkm, Association Mira Aina, Dinika sy rindra ho an'ny vehivavy, Infor. Eo ambany fiahian'Andriamatoa Praiminisitra, Lehiben'ny Governemanta, Ntsay Christian, ny Ministeran'ny Jono sy ny Toekarena Manga dia manolotra ho anao, Tsenaben'ny Hazandrano, izay atao ny faha 29, 30, 31 Oktobra 2021, eo amin'ny tany malalaky ny Lapan'ny Fanatanjahantena Mahamasina. Hazandranon'i Madagasikara, ankafizo, kajiko ho lovainjafy sy hampiroborobo ny toekarena manga. Tongava maro! Mpanohana ofisialy, Manda SA, Manda Restaurant, Ozo Farming, Les Gambas de l'Ankarana, WWF. Ny fahombiazana sy ny fahaizana, ny famendrehana ho fampandrosoana, fandrosoana maharitra, kalitao tena lafatra, miaraka aminao isan'andro sy natao ho an'ny rehetra. Avec vous tous les jours, les stylos Schneider accompagnent vos succès. Ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miombon'antoka aminy dia manentana antsika vahoaka Malagasy rehetra fa mbola mitohy mandritra ny volana oktobra ny fanaovana ny fatra faharoa amin'ny vaksiny miaro amin'ny Covid 19. Koa entanina ianao izay voakasik'izany hanantona avy hatrany eny amin'ny toerana voatokana hanaovana ny vaksiny akaiky anao indrindra. Fiarovana feno no azonao rehefa mahafeno ny fatra faharoa. Aza mangatak'andro ary fa tombontsoa ho anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka no ampiasaina eto amintsika. Aza adino ny mitondra ny kara-panondrom-pirenena sy ilay karatra vaksiny a! Hajao hatrany ireo fepetra sakana hisorohana ny fipariahan'ny valanaretina Covid 19. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Hanao vaksiny aho, maimaimpoana ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara, manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemiray, miara-mientana ho samy salama, miara-mientana miady amin'ny coronavirus. Centre commercial Santilo Anosizato vous donne l'heure. RDJ amin'ny 9 maraina. Diovitra. Rivotra! Misy mampime dia misy chanson. Inona izany rapida programme Katroka tsara ny amin'ny 9 ora tompokolahy sy tompokovavy mpanaraka ny radio RDJ Manangan-tanana. atao fandaharana rivotra efa nanangana izy ka ny vaovaontsika androany dia efa vita tamin'ny valo. Zany hoe Tena 30 hoe tsy lavina kosa segonda zany, ah. anehoana ny boky alohan'ny hanokafako karazana compte na groupe tia boky sy tia mamaky. SAS ny vakiko amin'izao a. Dia ity Faust Misy efa efa nampiseho fandraisany compte-n'olona teo a. tia vo- Dia i Buck Danio an izay mankafy an'itony a. Dia Tazotazomy le Michel Vaillant. Le huitième Efa pilote. ela zany. Zany hoe ny Ary mety mifanindry amin'ny an-dalana tony bande amin'io. dessinée tony a dia azonareo atao ny mamaky telo indray miaraka zany. Dia apetraka ao Ohatry ny cabinet ahoana ohatra izany? le izy a. Ay. Raha bande dessinée tsy dia maninona fa tadidy ny tantara. Ny SAS indray atadiana hoe e, ma- mbola matsiro ve? Dia ny olana tamin'ny taty aoriana be firaisana loatra ao anatiny. Fa ny taloha be fitifitra. Be mbola matsiro ka. Ah, zay a. Ao zay dia sketch-ko amin'ny lahady. Ny fotoanantsika ihany koa dia amin'ny Tsy manaja zoky mihitsy ialahy. Ah, Azo Fa kapitany ianao ka mahatonga anao miteny an'izay e. Alefa, alefa. Za mbola tadiavina. Nareo mahazo miteny, za mampiseho sary. Ay, raha hariva aloha zany misy hetsika voalohany a Ty a sary zoma. asehon-dRagoa ty dia Michel Volant. Zoma fa 29 ny volana Misy oktobra inona e? Elidio a etsy amin'ny Le Glacier manomboka amin'ny valo ora alina. Elidio, Elidio. Ah, ah. Manam-pahiny ny fandaharana amin'izy ity maraina ity ary ho avy eo izy rehefa avy eo. Ray alina ariary ny Chanteuse vaovao sara fidirana mikakakaka misy ihany. hira taloha sy hira vaovao a, afaka atrehanao. Rapitso dia miaraka amin'ny Madame Volana. Etsy amin'ny Azia etsy izay famoahana ireo mpianatra hivoaka ny resaka fitaokanjo, Ah, misy fandraisana défilé. akanjo, Misy défilé. Ecova, misy défilé ao, ao ihany koa ny ankoatran'izay ny famoahan'ny Madame Volana ny Akoho lahy mitsoka mizika collection zany, Ecova manao défilé. danse. Rahampitso. Ecova Amin'ny manao anazy Amin'ny moa misy alahady hoe kosa tsy hoe tsy voatery miakanjo vao mahafatifaty sa ahoana moa? Ah, tsy voatery tsy voatery Tsy mividy. voatery- Tsy mi- Tsy voatery mividy vao miakanjo mividy tsara. a. Ah, tsy voatery miakanjo dia mahafatifaty. Na koa zany ohatran'ny sombany. Honorat, tsy voatery ihany na- Dia diary mozika. Ny diary mozika moa dia reny orkestra mampandihy ireny a. Dia amin'ny zoma 5 novambra ry zareo a hanao cabaret 40 45 tours. Dia Efa naharitra édition firy moa izay no nahatonga anao 2021. pa- pa- Olivier, Dia ah? zany ty ampiteny ratsy ahita. Dia amin'ny 8 ora alina ilay izy amin'ny PK PK Zany 0 ty nisy 0. bandin'ny Fa ahoana moa le ty hoe PK Omanina 0 ampiany fa Behoririka? efa pub a. Ozy izy le bandy mandalo a sady sakanan'le ry. Fa maninona dia fanao an'izany? Nga ianao ozy izy tsy izy, tsy izy izy. Mpanao foyer. Kindra anao tonga anao amin'ny sikoto. Mpanao foyer nge ozy izy le sikoto e. Mpanao foyer. Zay tsy mitovy mihitsy Tsy mitovy mihitsy izy teo a. Ianao ka te teny ratsy fotsiny. Mpanao Ah, foyer tonga de hoe forcing. Ah, eny, juste. Ao amin'ny PK 0 le 45 tours-n'ny Diary. diary mozika teo a. Dia hitanao daholo Fa reny inona? kapila vinyle rehetra gasy vazaha reny a. Diary mozika antsoy amin'ny laharana 034 18 335 77 a 34 49 606 13. Misaotra lesy fa voarayako le 200 000 ariary a. Amin'ny lahady kosa Hoantsika. faha 31 ny volana oktobra vava latsaka tsisy S izay fampisehoana iarahana amin'ny Gottlieb manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Ny Za mba tapakila manana dia programme efa azonareo jifaina ary amin'ny super musique sy ny tena vao manomboka ve le sy ampy tety dia tapahana sahady dia iarahana amin'ny Gottlieb izy io a etsy amin'ny sisakantany mena. Ny faha- 034 13 a 244 13 numéro a ka dia mandehana antsika mirohotra tsirairay mandeha mividy bia eny amin'ny super musique raha mividy VIP afaka aterina raha mividy maro amin'le réservé mbola afaka aterina ihany koa mividy bia tsotra dia arakaraka ny fahatongavana eo ny toetra ipe- manao ny rabelo ny toera- toerana hipetrahanareo a amin'ny alahady amin'ny telo ny manomboka zany hoe afaka manomboka mialoha raha no mifangatahana be sy Coucou maro les zoukla vaombe a. fampisehoana ihany koa iarahana amin'ny Francis Turbo hafa koa araiky ity etsy amin'ny sisesy mena ihany a Ya. ny fahadimy Zay. ny volana novambra manomboka amin'ny 7 ora hariva ny tapakila Mm, azo jifaina matahotra amin'ny super musique Analakely Mbola a. misy vahiny firy ny moa tsika io? laharana dia efa notenenin'i Misy maro. Gauthier ny 033 14 Raiso amin'izay. ah eh 033 Mm. Takona softy le madame. 34 13 Oa madame, Zay le takona izy. softy. Mandalondalo. Zay. Kamo le olona tsara tarehy takona papier hygiénique kosa aloha. Ah. Ie, faly miarahaba anao Madame Anita Madame Anita, mbola tsara, madame. Avy ao amin'ny programme OYLTP. Mbola tsara atsika jiaby ato amin'ny studio, mbola Ah. tsara koa atsika magnaraka Magnaraka raha, mitandregny ya, ya. radio RDJ Ya. any Japon an-trano. misy namantsika kely mitandregny raha ty. Japon. Mbola tsara. Tohizo ary a, tohizo ary. Iza moa ianao? Ya, vola tsara Anita agnarako. Vola tsara. Mainty molaly ny programme YLTP. Youth Leadership. Tegna efa mahita Oh io yes. regny. Oh yes. Ah, I understand. Eh, Inona ny asan'io zavatra io? Programme YLTP anisan'ny programme noforonin'ny Fondation Friedrich Ebert Stiftung. Tong Misy misy Mm. misy saosy matsiro be zany anaty vavanao. Matsiro be. Eh. Rorany ary mipitika aty mamimamy. Mamimamy. Les fesses. Aninona io? Karakara tanora io sa be antitra ohatranay zany? Nentina hamolavolana génération vaovao. Génération na tanora Tanora. relève mpanao politique. Zay zany. Ah, tegna ilaina zany zavatra zany. Tokony makao aminareo aho zany raha izany. Elah ina politika an'lah. Fihetsikeranao zay rahampitso. Ahoana izy Rahampitso misy débat zay ataon'ny FES sa hafa le Zay indrindra ny antony antony diako. Ah, efa teo- Fomba ahoana zay famolavolana tanora? Efa miala tsiny amin'ny domoina fa tsy Ho afaka. lasa Le débat ataon'ny fesy. Ataon'ny Ouais, FES. débat Ay, fa tsy fesy. Tsy fesy le izy le tea. Amin'ny fomba ahoana zany famolavolana an'ireo tanora ho lasa ahoana moa zany filaza azy teo mpanao politika hitantana firenena ireo? Ya. Matetika matetika tanora tsy tia politika rehefa resaka raharaham-pirenena tonga dia mamadika pejy hoe ah aleo ty ho any. Nefa raha ohatra hoe avela jerena ohatran'izao fotsiny iza no Hanao hisolo an'izay. toerana hanao Yes. anazy dia hitondra zava-baovao a, Greoko. hitondra bonne pratique amin'ny fanaovana politique. Raha tsy hitanao ireo goaikantitra mbola milôlô ireo, milôlô, milôlô. Satria tsisy tanora mandimby azy. Satria tsisy tanora mandimby azy. Dia le programme zany maharitra iray taona, valo volana ny tena marina. Dia le olona ireo manaraka an'io mandritra an'izay valo volana izay. Eny tompoko. Olona vao notsongaina tatsy teroa sa nanolo-tena ireo? Fa le izy zany ve ho Be dia be aloha volavolaina hanao antoko zareo? Be dia be aloha ny manolo-tena, dia misy avy amin'ny fikambanan'ny tanora, misy avy any amin'ny antoko politika, misy mpanao gazety, misy avy any amin'ny sehatra tsy miankina, misy avy amin'ny administration publique, dia samy manolo-tena daholo mandefa candidature, dia ny FES rehefa avy eo Velona e! manao sivana. satria limité koa voafetra zany ny toerana toerana. dia tanora avy eto an-drenivohitra sy tanora avy amin'ny faritra zany mandray anjara daholo. Dia- Nandritra izay 60 taona nisian'ity fahaleovantena Madagasikara ity izay dia efa nisy ve? Nanomboka tamin'ny taona dimy amby 2005. 2005, 2005 zany Efa nisy io. nanombohan'ny programme YLTP. Raha 2005 zao Dia tsika tsika deux mille- efa 15 taona nahery zany zay Ya. nisy an'izay. Dia hatreto efa manana maintimolaly 400 ny YLTP anina. Fa Aiza nareo zao le zareo maintimolaly aiza zao zao? zany fa manao politika daholo zany zao? Misy ny manao politika, izany hoe tsy voatery manao politika fa bonne pratique entina hitondra firenena amin'ny sehatra rehetrarehetra misy an'ilay mpandray Ianao ve anjara. anisany? Izaho zao Tsy hitan'ny anisan'ny lazaiko programme, Oay zao milalinao fa mainty ery. Molaly kosa e. Molaly avy any Fa le amin'ny any ianareo any nefa étoile ne- d'araignée. Eny ka, Misy étoile d'araignée Aiza ny raha zay ny dikan'izany? Fa mainty eo ve molalinao? Tiako hidirana sérieusement. Manary Ny azy. hitanareo ny tsisy force exécutoire tsy zavatra atao tsinona fa resaka conscience collective zany resaka politique. Ahoana kosa ny fanitsianareo an'ireo izay efa roboka nefa hitanareo fa pourri amin'ny lafiny hoe satria conscientisena daholo na ny hiditra na ny mivoaka na ny ao anatiny. Teny frantsay. Fanehoana modely ny anisan'ny conscientisation sy mobilisation voalohany. Rehefa te hanova zavatra zany ianao a, tokony manomboka avy any aminao zany ny fanovana. Le pourri tenenin'ny Goty io nge zany tao anatin'le Efa hita efajatonareo maso zany tao. dia misy anankiray hoe tsy Tsy milay tsy kosa ny hanonona manko tsika fa ataon'le misy zao ny bandy ireny. FES eo a, misy ny CEDS a, efa voatonona ihany, ny YLTP a, misy ny école le etsy Ambatoroka, Mba tano an'i dia misy ny Stéphanie ao. ENAM a. Amin'ny ankapobeny ireo corporation ireo dia mitaraina foana fa rehefa misy ny nomination, rehefa misy ny fametrahana tompon'andraikitra lehibe ary rehefa misy ny copinage amin'ny resaka politika dia ireo ny grand oublié. Azonao le tiako tenenina? Satria ohatray, Zay, zay, zay adino foana. koa, adino Les koa. grands oubliés de la République. Ka sao dia tsisy hanina kosa zareo ko, tsy manana diplôme, tsy manana Ah, anona fa tsy, aiza kosa olo- tsy olo- tsisy asa. diplôme. Tsy hoe tsisy, tsy hoe Hein? tsisy. Fa raha ny tokony izy, amiko, ny olona administrateur public tokony ENAM foana. Nefa jereo ty mahazo ny ENAM arako. Le ENAM ENAM saika Mihinana foanana. ny ENAM izy eo. Za vao Mihinana saika ny ENAM. hiteny. Ny olona eto amintsika eto a, tsy misy an'le olona ENAM, tsara eo ya. amin'le toerana tsara. Zany Tintin hoe zany atao atao miteny ahoana ty? amin'ny teny amin'ny teny amin'ny teny anglisy hoe right man Taitaitra in amin'izao the Eric right efa place. ajanony ry Larissa a. Hein? Aiza aiza misy right man Ny tianao tsara angamba manazava zay. Zay Ny vao ahatongavana mason'ilay zay. manomboka hitako misy midilateko. Aza avy eo Rita, imagination. anazy. Orona, orona. Anazy fitenenana. Ah, de matetika zany zay ny olona eto amintsika. De fa nareo ve tsy mieritreritra mihitsy ny hoe andeha hampanofana olona le efa le eo manana poste politique eo andao nareo hiofana aty aloha fa tsy Ah, manomboka. naiky Averina an'izany ampianarina izy. hitondra Satria ny tomobile. antony a, Avy ohatry ity ny tsy an'izy. misy tsy politicien foana no mitondra. Satria ve Raharaha be le zany. olona antsoin'ireo an Sketch tsy komlaty takiana tsy takiana carton tokoa. Aza Fa spoiler de daholo hoe aloha. zay zao manana namana be vava be zay. Andraso hoe Izy a CEP plus 4 zay izy. Tsy navita BPC izy fa izy vavany a de tena meneur izy mpitarika izy zany. De ireny olona ireny antsoina reo avy eo de rehefa tonga ary amin'le resaka goty am'izay hoe mila tanora anina fa le olona io nefa tsisy tsisy baoritra. De le olona antsoinareo zany zay tsy mila hoe mila baoritra na tsy mila baoritra fa de hoe izy vonona. Misy misy certaines bases zany, takiany le fondation mba ahafahany le olona rehefa avy eo a, Misitraka manana an'le aninao io. Rehefa vita zany ny fisitrahany an'le programme mba ananany ananany traikefa entina andresena Ary lahatra ianao mahasosotra ahy ianao. Manana Jereo ary ianao influence ty fa kokoa. miteny merina be ka zany reny no ianao nga ozy mipetraka tany Teny Amadou. malagasy a. Tsy rarahako. Teny malagasy a, izany hoe tsy voatery mpanao politika zany no sivanina fa avy amin'ny sehatra maro Sehatra samihafa. maro. Sehatra maro samihafa izany hoe Tapitra ny valo volana de Le vehivavy anie manivana fa tsy le mpanao politika. Misy taratasy ve zany ianao manamarina hoe izy ity de olona Maninona tratry ny tsara? FPS? Mazava ho azy moa mba ahafahana manamarika le fotoana sy le fianarana ny formation izay Natao. narahana dia tsy maintsy misy symbole zany entina manamarika hoe Magnefa sa tsy magnefa? Tsy RDJ magnefa. Tamatave mbola tsy mandeha nefa Maimaimpoana misy fa pipelines. fanarahana le programme dia misy ambany. Misy raha hohanigna mi antoandro amin'ny mantsagna mihinagna sa tsy mi Tsy sa avela mandoza ny mitany. FS mosary. Hono hoa an'iza hoa, Ento, hono hoa ento. an'iza hoa. Za moa zany mbola mi-insiste foana amin'ilay hoe nareo ve tsy manana nareo le mpanao an'io le tenin'ny goty rehetra rehetra teo ireo a, mivondrona de miteny hoe hoe andao a manao recyclage tennis tompoko fa vendrana be daholo ny atsasany. Efa- Manahirana. Ah, efa maro ny manao recyclage any amin'ny sehatra misy azy any. Miafina. Satria, misy Ah, sasany- politiquement parlant le teneniko. Eny tompoko, efa misy Tomponao manao any an-danitra. Ah, alefa azy. Miafina reo, manao Eh, recyclage miafina. Miparitaka zany ny sehatra sehatra misy any OLTP any dia samy miezaka manao amin'ny sehatra tandrify azy avy dia mba ahafahana mitondra izay fanovana ny bonne pratique fanaovana Alako anao, politique alako. izay. Misy ny mibaribary hita ohatra izao Misy miafina. ny leader ny Transparency International zao anisany maintimolaly ny OLTP any. Dia misy koa zany manao Velona. mangina any amin'ny sehatra misy azy Ya, any. misy saky Atravers manao ny- mangina. Amin'ny hôtely sambatra Majunga. Manao Hôtely mangina. sambatra Majunga. Madame Anita, Rovina no Manao mangina tanterahana re. amin'ny firy ary aiza le Ya, toerana? toerana. Manomboka rovina zany tokoa e. Ya. Ny fomba fanao zany rehefa mivoaka ny OLTP ny formé anankiray ny OL ny alumna alumni anankiray a, na izy rehetrarehetra amin'ny promotion zany a, manatanteraka data. Io data io a, débat, conférence débat no foronin'ny OLTP tamin'ny taona 2010. Niantsoana Dia an'izy io. indroa isam-bo-, isa, isaky ny 2 volana zany anaovana Manao ny data. an'izay. Iantsoana ny, Za zao manana câble ny data. be sy ny maro, ny be sy ny maro Tsy ankanavaka. iantseharany OLTP sy anantsoana ny personnalité avy amin'ny sehatra maromaro zany miady hevitra. Dia amin'ity Vola- amin'ity volana taona ity. octobre ity a, ny data farany izay karakarain'ny promotion anay, promotion tamin'ny 2020, dia miavaka kely zany anatanterahana anazy amin'ny format open space. Raha ohatra hoe andavanandro conférence débat tsotra amin'ny mandritra 2 ora ohatra, dia amin'ity a, tontolo andro Amin'ny teny anaovana malagasy anazy. tanteraka ve zany le fiofananao io, Le te- Aiza moa le izy ao amin'ny fanofanana Sentel sa aiza moa? Aiza moa? Ao amin'ny Sentel Sentel. Antanimena. Hitantsika izany. Hitanao io toerana io. Sivy amby Le roapolo Sentel. volana oktobra manomboka amin'ny 8 ora Rahampitso anie sasany zany. ka Ie. hatramin'ny ya rahampitso. Fa tena Ka mampita sy hatramin'ny- mirary soa anareo tokoa aloha zany satria ampatsorina resahana hoe voaantso ahako zany ianao an'le débat fa manomana le 31 dia aleoko De mi-concentre vita kokoa zao aty le de amin'ny manaraka e. Vita zao le Manaraka. 29 de amin'ny herin'ny ray sa Manomboka amin'ny valo Sahako sasany. tenena izy aloha avy eo satria sao de tsy confirmé Amin'ny valo ilay izy, sasany ka aleoko hatramin'ny firy? milay be. Amin'ny valo Manomboka sasany amin'ny valo maraina. sasany ka hatramin'ny 5 ka hatramin'ny 5 hariva zany hoe De tontolo rovina indray. andro. Misy Ah, raha- ka Magret de Canard. Mbola te hiverinao zay. Magret de Canard. MNC de Misy Zébu. rafraîchissement kely dia izy io zany a, le open space Sauce natao roquefort. fotoana anankiray Ah, siramamy azafady. hitraofany maintimolaly rehetrarehetra, ifampizarany ny traikefany, izay efa nanana parcours efa lasa lavidavitra zany mba mizara amin'ny namany, ahafahana koa mi-inspiré ny vahiny, ny tanora izay ho tonga, Ho avy eo. ho avy ao. Ary ny large Ah, diffusion le izy rehefa avy eo. Misy. Misy, Misy misy any. Ka zay nge le anontaniako hoe amin'ny 29 zao de rovina indray ny aorianan'iny. Misy sary aloha de io le atao ao io zany a no aparitaka koa. Ya. Izy amin'ny 2 volana indray de avy eo vao misy ohatr'izay indray. Farany data ny promotion 2020 zany io de mi-passer Mi-passer flambeau amin'ny flambeau amin'ny amin'le vaovao. promotion vaovao zao Ah, zany zay zay a, de any zay. zareo indray amin'ny Za fa nanao taona conférence manaraka tao manao tamin'io. data. Ie, mankasitraka tompoko ny vahiny teto amin'ny fandaharana Zay. rivotra rahampitso Dia mba iresaho manomboka domoina, amin'ny 8 ora sasany hatramin'ny Any a? 5 izany. Mankasitraka Madame Anita. Dia mba lazao an'izay domoina ratsara. Maimaim-poana, tsy Hoe misy ny La Bergère dia eny amin'ny Tsisy. Alliance indray a, ka ny confiture de lait sy ny fromage de chèvre. Ok Rapatrick a, Hay eny zany. amin'ny Alliance indray. Hay zany le ty. Manomboka Hay amin'ny zany weekend zany. Rahampitso. Aiza le fromage de Weekend chèvre io. zany le ty? Amin'ny Alliance française. Fa fa na dia zana zany ara efa ela be solo andriana solo ny tsy hinanao a fa fa ankalazany fa Ianao zany Alliance. anao izy atsy ho atsy anao izy a ankalazany fa firy taona moa zany Aiza le fromage de chèvre Telopolo taona Ah, dia Zany ila zany a. ao amin'ny Dia mpihinanao SK amin'ny laona. no anaovany amin'io fa 7 novembre Mpihinanao amiko lila. dia antsoiny 34 Lulu. 91 619 99 raha amandrika toerana Mba hitoray fankalazana zany? ny solo andriana solo Solo andriana solo. Chez la Métisse kosa dia mikarakara cabaret daty koatra efa rahampitso izy io a manomboka amin'ny 9 ora alina vidim-pidirana 1 000 ariary Chez la Mé- chez la Métisse? Chez la Métisse Chez la lalam-baovao Métisse. Ah, réservation kosa 3 000 ariary ny laharan-tarobia ahafahanareo miantso a mbola afaka manao réservation hatrany dia ny 034 44 244 25 vava latsaka tsisy S tsy maka L kosa indray a dia ao amin'ny CCSK Antanimena iarahantsika amin'ny Gottlieb ny fa 31 volana Misy oktobra fifaninanana fimezan-dranao reo a. andro alahady a manomboka amin'ny 3 ora Miditra ny am-baravarana. laharan-tarobia mbola ahafahanareo mamandry toerana dia ny 034 13 244 13 ny vidim-pidirana 2 000 ariary ny 2 000 ariary. tsotra 3 000 ariary ny Placé. réservation ary ny VIP a dia 5 000 ariary Ie, dia Ny mangala laharana sofla afahana aloha mahazo Larissa, sao dia an'ilay reraka. tapakila ve mety misy Larissa? Ie, 034 13 244 13 Misy ele manatitra zay le izy a, fa miankina amin'ny Misy négoce manatitra izy resaka satria io zany le raha izy VIP. ohatran'ny Satria moa- satria mamerina Super mamerina Musique Analakely a efa Analakely. mivoaka eh, Dia ankoatra. aza koa amin'ny sabotsy izao a, ny Claude Tsiatonina iarahana amin'ny Dosiera sy Godard ao amin'ny Fikola Analakely ao amin'ilay hoe salle de théâtre Charles Ravalson a, manomboka amin'ny roa sasany. Raha vehivavy ve ity zany samboly doseuse? Ein samboly doseuse, la pondeuse dia afaka Ah. antsoinareo ny 034 61 127 25 na ny 033 72 060 85. Ao anatin'ny fifampiresahana amin'ny samy mpanao antsika moa zany ohatra ny namana samboly dosiera zay efa miresaka foana fa misy fotoana andaminana e. Dia misy ihany ny atao hoe guest ao anatin'ny seho na tsy mandeha anatin'ny pub aza ary ny fampisehoana anankiray rehefa tena dinihana ohatra ny Larissa mpiaraka amiko manao ny feu d'artifice tour a, dia adiny dimy ny any amin'ny cabaret fanofanana sketch ireny fa io le seho amin'ny alahady io a dia adiny roa sasany ka hatramin'ny adiny telo miady varotra no mety ho halavany io zany Ity satria hitantsika manjary ity ny manjary papier mody ny hygiénique fetin'ny taranaka amin'ny enina latsaka raha Eto amin'le vao- 30 le sy te anaovan'ny la spectacle. Tena lava tokoa nge reny Ragoty. Ho an'le mpiompy éléphant. Eh, ho an'ny Ravitam zao ty. Amin'ny nationale ligue. Amin'ny zoma faha 29 oktobra kosa manomboka amin'ny 7 ora Alina. ao amin'ny Canal Olympia dia hihira ny Lalao Rabeson i Ina. Lalao Rabeson rano fotsiny. Rahampitso zoma ihany koa ny tarika kika dia any Toamasina. Toamasina. Dia ny 29 octobre zoma zany a dia any amina inona ity le toerana le vaovao eny amin'ny bypass na inona na is isnes dia i Landia sy i Nirina sy ny feo Nirina mitendry sady clavier. mitady an'le izy ange ary Landia tsy hitako le izy Eh. mbola resahana eo ihany Amin'ny- rahampitso a amin'ny zoma cabaret eny amin'ny bypass Ah, indi- Le ny- any- bypass? ah, misy toerana ah, tsy amin'ny le bypass ka misy toerana mbola ho jerevana. Aza adinoina ihany koa ny Festival des fotoanantsika. Jardins le izy ry Baronne, Festival Ah. des Etsy amin'ny Jardins. Alliance manomboka 28 à androany. 29 à 30. Aha. Ah, Sara-pidirana 1000 ariary a, ny sara-pidirana amin'ny sa- le ino teo festival du jardin teo. Ah, manomboka ny Sany azo sabotsy fody ity le izy a. fa telopolo- Iza mahita zany laisany? Sany azo fody a amin'ny zoma Tsy 29 hitanay zany. oktobra miangaly feo. Dia Tsy i ny Nirina, bypass i zany. Landia, i Frankia, Nem, Misao. Amin'ny faha-30 sy faha-31 kosa ho antsika any Tamatave a, misy ny Smile Playa izay iarahana amin'ny RDJ a, androandro Ary fety ny be Demi Playa amin'ny fotoana io. Ny alahady ohatrinona? kosa misy ny run etsy Abetainomby ihany koa zany ho an'ireo mpankafy any izany kosa. Etsy ny lanina lavitra ihany mbola mankany Tamatave aloha. Eny ka mankany Tamatave zany fa tonga etsy Abetainomby zany ho antsika eto Eliane Tamatave. le sao mijery ao le. Dia misy izay ihany Arema. koa Eny izy mipetraka. any Tamatave a, iarahana amin'ny RDJ daholo zany rehetra izany. Ny hetsika rahampitso. Ah, Samy hafa ny Betainomby sy ny Taibenaomby. Ah, Ny Sy hetsika ny Benaoabo. Efa teneniko moa le ana teo e. Le efa teneniko moa le Elidio rahampitso teo e. Ah, eh, Efa teneniko moa le Madame Volana teo le. Efa teneniko daholo ka. Efa Mangina am'zay lah. Ah, Eny, aleo vao aloha tohizana fa- Zava-drehetra. Chez le mé- chez la métisse, Ah, il le y a 7 des novembre. métis. Aiza le saosy? Le 7 novembre efa lany. Ie. 7 novembre! Ho antsika mpankafy Netex kosa indray ao amin'ny FM Analakely a fity izany hoe ny zoma fahadimy ny volana novambra manomboka amin'ny 8 ora alina ary ny sabotsy fahenina volana novambra manomboka amin'ny 3 ora izy io. Ny vidim-pidirana dia misy ny bronze 15 mille ariary, dia ny silver 30 mille ariary, ny gold 50 mille ariary. Dia ny Ilazana. ahitantsika ny billet dia any ao amin'ny Masina La City sy ny Masina Akourdigue. Ilazana Anà zao hoe Netex. Anà zao hoe Netex. Netex. Ilazana ny tompon'ny radio 96 teboka manindry ny RDJ. Teboka manindry. Ah. Teboka manindry. eh. Filazana. Ny fandaminana asa Ilazana ilay ianareo mba sendra ny Tamatave koa tsy dia Mba mandeha. tsy hisian'ny- Hitanao iza le bandy le mitondra zavatra kolikoly amin'ny tômôbila fanamboarana sy ny essuie-glace sy ny sisa ireny. Ireny angamba raha misy fotoana ahafahana mifampitaiza ihany koa satria le rony rehefa hanomboka hitangorona eo amin'ny lahy mahakamo ihany. Rehefa Zay miteny le fotsiny olona hoe ka. Zay fotsiny. ah, ah. Dia tokony mba zay fa Dia tsy hoe zay ah. le izy fa tsy hoe Dia misy ah. an'le bandy maro zao teo izy tonga dia efa namboariny le izy dia nataony le izy. Dia dia tezitra ahako an. Manahirana le miady manko ange. Hoe tsy mety kosa ka tsy mety le Hoe za ataonao tsy a. hanao. Dia ireny anefa anie miasa izy, matotra izy. Dia tokony hisy zany fotoana ohatran'ny hoe raha ohatra ny taxi zao tonga dia amboninay taxi raha misy problème dia le mivarotra le za- ah, efa- Ie. Gasy Stand-Up kosa androany faha 28 ny volana ao amin'ny No Comment Bar manomboka Jokoso. amin'ny Jokoso anka sahafa. manom- ah, anka Ah, manomboka amin'ny 8 ora alina ao amin'ny sous-sol tsisy tsisy Ah. vidim-pidirana fa tsy maintsy mividy zavatra Miomàna kosa ny mpihaino fa ianao. vao avy ny pub a. Oh, pub. Dia aza adino koa i Monsieur Azo- Saïd, ah, etsy Anazo. amin'ny- Ah, ianao Inona zao. ny idiran'i- Inona ny idiran'i Monsieur Saïd amin'izany? Etsy amin'ny hôtel Lesina raha dia maminy valo. Azo iampitana Inona tongotra. Monsieur Saïd amin'izany? Henoy aho. Aiza? Ah. Efa tenenina ka. Patrick amin'ny fromage de chèvre Azo amin'ny iampitana Alliance. tongotra hono zany a ny sisony eo ambody anfotsy. Ambody Ritra anfontsy. tanteraka ny ranao. Ritra tanteraka Eh. hono eo dia mahazo miampita mandeha Docteur tongotra daholo. Robinson indray, Jean-Louis Robinson miteny hoe "Eh, rehefa ritra ny ampasimbe a dia mankanesa ny ampasikely. Lasa. Championnat de Madagascar féminine fiadiana tompondaka Madagascar eo amin'ny baolina lavalava vehivavy amin'ny asabotsy izao amin'ny 9 sasany. Rapetso aloha. Fatatap. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao, no mahalala vaovao ianao, no sady mitsikalikany ianao, miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Saftido. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy. Izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly.